Des yaourts. Socolait, le goût du vrai. Mila ny tsiambaratelon'ny fahazotoana homana ve ianao? Mila ny tsiambaratelon'ny fisakafoanana am-pahalalahana? Ny borosy nify amin'ny dentifrice force, dentifrice force isaky ny avy misakafo, fa io ny tsiambaratelo. Ho salama, madio ary matanjaka tsara ny nify sy ny ati-vavanao. Dentifrice force, dentifrice force, nify matanjaka, tsiky mamiratra. Dentifrice force, hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao sy eny amin'ny Shoprite rehetra. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ao tsara, allo allo. Ah, Rabentsara ty, Rabentsara izay efa mahita ny sary kanefa tsy hay raha lavorary satria ny son mbola tsy manjary, mbola tsy mety ozy le fiteny ah. Anareo mahita ny sariko aloha zany, zary aloha ny eo zany aloha full screen mihitsy ty ah. Ary dia ny feel good androany zany dia Rabentsara mandeha mivantana hitanareo ny sary kanefa telephone ah miresaka amiko eto zany le i Deba zany ny asaintsika miresaka eto mba manome ny heviny satria Izy zany ny elaela tsy hita e! Aa! Miarahaba anao tompoko! Miarahaba antsika rehetra ary miarahaba anareo izay mihaino an'ity fandaharana ity izay be mpihaino ary izay no mahatonga anay mandefa mivantana. Amin'izao fotoana izao dia heno ato ny feonay Amin'ny mandeha inona moa ity zavatra mivoatra be ity? Live zay. Andriamatoa Didier Ratsiraka, ianao no mbola tsy heno ny hevitrao mikasika ahoana ny fandehan'ny coronavirus. Inona? Ahoana ny hevitrao momba ny coronavirus? Inona izany? Coronavirus? Izahay moa dia tsy mivoaka ao ka tsy mahafantatra. Karazana aretina. Sao dia mba mety ny doxycycline? Sao dia mba mety ny inona ny tamin'ireny? Ah, anka, aretina izy io ka. Ah, eny e, ianao izany angamba efa mipirina tsara ao dia tsy maninona satria ilay zokinjokiny ireny mitandrina tsara ihany an. Inona no tianao ambara amin'izany? Mbola en forme tsara? Hay, ary ahoana ny hevitrao mikasika ny fanamboarana ny rova satria simba ilay izy dia lasa resaka be dia amboarina. Aoka hazava tsara. Ary izay no lazaiko eto, Tamin'izaho mbola teo, izy mbola teo. Tamin'izaho niverina teo, izy ve tsy teo? Dia izy mbola tsy teo. Ah, izany ve tsy ohatran'ny miala zigle? Miala ohatry ny ahoana fa izao aloha dia izay no ambarako. Ary ianao ve efa efa nisotro an'le inona indray izany? Inona indray izany? Nisotro an'le tambavy. Hainao tsara ny tambaviko. Ny tambaviko dia miresaka. Fa raha zavatra hafa any mbola tsy nisotro aho. Ravintsara, vahona, kininim-potsy, aleoko ihany ny ravinala nambody atafana. Rombo! I feel good. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy miova fandaharana. Rivotra tsy miala aminao zany! Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany an! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samihafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra, vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-tsafy Izay mandray vahiny. ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Izay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao. Miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Orange. Rehefa talata misy miteny foana hoe talata gorobaka e, talata tsy manjary e, talata tsy lavorary e. Tsy hay inona mampatonga ny olona niteny an'izay gorobaka izay ry Larissa fa ny talata amintsika dia talata ohatran'ny andro rehetrarehetra anisan'ny mahafinaritra io ka. Miavaka kely ary satria dia en direct tsika amin'izao fotoana izao. Izay no teniko anareo izao fa dia ho gorobaka zavatra latalata matanjaka tsara mihitsy. Amin'izao maraina izao raha izao vao mihaino RDJ indray a, aty amin'ny fandaharana rivotra misy anareo a, fa tsy mifohaza fa rivotra dia rivotra tsara mihitsy. Ho avy eo ny namana efa higoty nanao I feel good teo. Ee, miteny hoe ah ohatran'ny anona loatra izany misavolana. Aza tsara miteny gasy, ohatr'izay no fangatahana ela teo. Ie, fa ezahana foana aloha izy raha hoe misy dikany amin'ny teny gasy kosa aloha dia ezahana foana ny mandika anazy. Fa io manko ry Larissa, le terme technique indraindray no ohatran'ny sarotra mitady teny gasy andikana azy e. Ohatra hoe zao maheno an'izany hoe fait juridique, inona ary zao ny andikanao an'izany amin'ny teny gasy? Hoe fehan-dalàna? Sa hoe inona ny andikana an'ilay izy? Fa ny famaritana no ezahana omena kokoa Amin'ny teny gasy io, rehefa tsy hita ny andikana an'le le terme technique amin'ny teny malagasy. Dia tokony hazava kosa aloha ilay izy rehefa avy eo, rehefa mba tena ezahana ny mamakafaka anazy zany ao anatin'ilay izy. Fa rehefa misy zavatra tsy azo ihany koa nge, azo atao tsara koa aloha ny manao fikarohana e. Ary izay moa no nampianarina anay foana, izany mba tiako hifampizarana ampiana eto hoe manaova foana fikarohana, n'inon'inona io a, na teny gasy io, na zavatra hafa io, na resaka tantara io a, ka raha misy zavatra tsy fantatrao dia manaova foana fikarohana dia izay. Lalana amin'ny ankapobeny mihitsy izany no tsara ho fantatra. Tsara ho fantatra. Indrindra hoe ianao moa izany olom-pirenena satria miaina eto a. Ie, dia izay ianao vao tsara mametraka fanontaniana rehefa avy eo hoe Inona izany ny dikan'ity? Hay izay ve izany ilay tian'i Irene tenenina iny e? Hay ve izay izany ilay hoe tantaran'ny mpanjaka teto Antananarivo e? Hay ve izany ny dikan'ity matoanteny ity e? Hay Anosy ianareo. Ambosy, ambosy, ambosy. Eny e. Ah, ah, tsisy taktika. Zany hoe efa fanindroany amin'izao aloha ny sary aloha hita tsara eo a. Hita ka. Aka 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 fond d'écran fond vert aloha fa manjary hitanareo ry ry kopy azoko tamin'ny RNS ry. Za vao saika hiteny hoe hitanay ilay izy. Avy ato moa manomboka e. Eny e, ah ho teriterena ny sary aloha izany fa miarahaba ny mpihaino rehetra fa ty io henonareo io. Salama. Fa za io hitanareo io. Mbola ho aseho eo ny saka rehefa avy eo a. Ny anaran'ny saka dia Chouquette. Zay izany. Rehefa natao ny adihevitra be, nandalo teo daholo ny ny sonambo, kabaro, voanemba, taokifafa, mofo gasy, dia ny teny vahiny ihany no lany aloha dia ny sous-cake. Sous-cake. Aa, verina kely letsy amin'ilay resaka le atao ahoana moa fa tsy maintsy e. Ie, tsy maintsy. Ny fanazavana moa izany izao an. Ohatran'ny tany am-pianarana io e. Iza no nianatra farany? Za fa ela tsy nianatra. Ny éthique le niresahana omaly. Ee. Fehezina le izy. Nadikan'ny Rainibozy amin'ny teny gasy hoe tandro hasina. Tandro, tandremana. Hasina, zava-masina. Lalina loatra raha vao tandro hasina. Fa le éthique le hoe manakaikikaiky ny atao hoe morale kokoa. Eo mantsy ny tena olana amin'ilay fampianarana any am-pianarana amin'izao fotoana izao. Tsy misy intsony ny éducation civique fa civique chimie misy, dia tsy misy intsony ny éducation morale fa bâti morale no misy an! Dia tsy hisy intsony, tena marina izany an! Tsisy Ny ka. fitaizana ho isam-bahoaka lasa adino fa ny tantara jeografia no tena ampianarina kokoa. Ka satria misy miteny an'ilay hoe tsy mahazo e. Ohatran'ny somary mampirisika ihany hoe enregistré ihany koa ilay rivotra dia afaka miverina mihaino satria tahaky ny any am-pianarana io. Raha vao tsy mahazo ilay mpianatra an, dia dia tsy tenenina hoe hoe ianao tsy mihaino, izay no mahatonga anao tsy mahazo. Fa izao no tenenina azy hoe Mino tsara. Ha? Zay a. Ie, voaray zay ka. Kosa aloha, le izy kosa aloha, nisy goty teo, nisy rainibozy teo, nisy arabe goudron misy bozaka teo, nisy Larissa teo. Le nanazavana an'le etika dia hoe fihetsiky ny olona sy ny fiarahamonina manaraka ny fomba fifanajana tsy voasoratra. Tsy voatery hisy lalàna voasoratra kanefa dia misy fanetren-tena sy fifanajana izay mahatonga ny fiaraha-monina ho marin-toerana tsara. Mazavazava kosa e! Ie, mazava izay ka! Zay a! Ah, manampy ihany ka! Manampy ihany satria tsy hoe akory hoe misy mahazo dia misy tsy mahazo dia mikiry a! Fa za mpampianatra, za mpampianatra. Mazava izany ka! Za mpampianatra. Pédagogie van. Anosy anosy Ampiasana ianareo vakiana fa eto ihany moa izany ato izay manjary mi- le zavatra tsy coupe de mazava coupe azoko tany amin'ny RNS io. Ie. Ka mba misy ry tendra-koto izay hoa rehefa misy zavatra tsy azo Salama daholo. enregistré iny afaka averina henoina ilay izy rehefa avy eo dia manao fikarohana kely dia hoe Salama izay kay izany ilay Francis. tian'i Lery tenenana, izay no tian-dRazoky tenenina amin'ilay izy. Miantsa, chargena kely indray le téléphone aloha. Ah, Miarahaba antsika rehetrarehetra. Miarahaba e. Ity andro talata ity a, Mhm. faha 26 a, efa mety voatenareo daholo tsy zay zay Efa zay. voateny daholo ka, efa voateny Ka daholo. dia ino moa zany fa dia tohizo izay resaka nifanaovanareo teo satria tsy naheno radio aho. Ah, resaka Ao omaly. anatin'ilay fotoana nidinako teo mihitsy iny ilay izy Ie. nokarako teto. Ah, Le inona dika indray? manko Resaka zao omaly ndresahanay sy teo raha resaka sisy tamin'ny misy tsy olona mahazo manko ny olona raha ianao zao ny anontaniana hoe inona ny dikan'izany éthique izany aminao. Dia tsy haiko izany fa izao mantsy ny ahako aloha izany ny- satria isaky ny miresaka amin'ilay fotoana iresahana ny momba ny hoe teny malagasy. Ny teny mihitsy ny teny fa tsy ny teny malagasy a. Ny teny anankiray rehefa tsy nisy teo anivon'io fiarahamonina io dia tsy foto-pisainana sy fomba fiainan'ilay fiarahamonina izany ilay izy. Fa rehefa na tonga ilay olona nitondra an'ilay zavatra na io hevitra na io fomba fomba amam-panao na io fitaovana dia nentiny ilay teny niainany an'ilay izy avy any. Ary dia betsaka ny zavatra azo raisina amin'izany an. Ohatra an'izany ohatra ny hoe amin'ny fomba amam-panao sy ny lalànam-piarahamonina ohatra ny politika. Raha hiteny tsika hoe tsy nanao politika ny gasy taloha, nanao politika izy fa tsy mitovy amin'ilay endrik'ilay hoe politika azo lazaina amin'izao. Ny demokrasia, tsy dia hita loatra izay handikana an'izany tany aloha tany. Dia ohatran'ny eritreretina fa teny vaovao. Tena teny vaovao tokoa ilay izy. Ka noho izany, ireo nitondra azy avy any no tsy maintsy mampianatra ny fiaraha-monina izay vaovao ahatongavan'ilay teny. Satria zavatra tsy fantatry ny olona teo amin'ilay toerana ilay izy. Any ka miforona ny teny vaovao, miforona ny fomba fisainana vaovao, miforona izany mazava ho azy ny fiainana ny fiarahamonina vaovao nateraky io olona tonga avy any nitondra zava-baovao io. Raha amin'izao fotoana izao nge be dia be ny zavatra tena na ity confinement confinement ity nge ohatran'ny tsy tena mahadika azy loatra ny hoe fihibohana e, fa adika fotsiny fa tsy maintsy tadiavina Manakaikikaiky ny fotsiny fomba angambany. hanakaikikaiky an'ilay izy. Be dia be izany ny teny izay noraisiko teto tamin'ny zoma ohatra ny hoe ny sereo izay fanerena no lasa matoanteny hita tamin'ny sery izay avy amin'ny teny frantsay hoe serrer Serrer. de azo Coller serrer. atao mandidy ilay izy hoe sereo na atao iharana serena William raha azo atao ihany koa nefa ny tsiriteny misaradroa misy tsiriteny misaradroa an'ilay izy fanerena an'ilay bilao. Izany hoe be dia be izany ny hevitra vaovao sy ny fomba vaovao mipoitra rehefa hoentin'ny olona avy any ilay fomba fisainana. Dia mipoitra izany mazava ho azy ry etika sy ry deontolojia sy ry moraly izay tsy eritreretina mihitsy hoe tsy nisy an'izany taloha. Nisy an'izany taloha fa tsy antsoin'ny olona ilay izy, tsy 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 azo tsoin'ilay olona izy ary tsy niainan'ilay olona ilay izy fa mandeha ho azy ainy ao anatin'ny fiarahamonina eo. Ohatra anankiray amin'ny teny bantou na amin'ny teny soa bantou angamba izay raha tsy diso aho, amin'ny teny ao Afrika Atsinanana ao, tsy misy ny teny hoe misaotra. Tsy misy ny dikan-teny hoe misaotra amin-dry zareo. Tsy manao an'izany thank you izany izy raha tsy niteny anglisy. Ary tsy nanao an'izany merci izany izy raha tsy niteny frantsay. Noho izany, Tsy fomban'le olona ao mihitsy zany le misaotra. Fa mety hanontany tsika hoe dina moa zany nataony rehefa misaotra izy? Ah ka mety tsy misaotra mihitsy izy e! Mety tsy misaotra mihitsy izy fa mety manao zavatra hafa izy rehefa rehefa maneho hafaliana noho ny fanomezanao azy zavatra na noho noho ny fanomezanao adidy anankiray azy. Za- zany zavatra zany zany de hoe be dia be ny teny zay azo lazaina fa tsy fantatry ny fiarahamonina anankiray rehefa tsy niainany. Ohatra raisiko foana ange ny isika sy ny zahay e! Tsy hain'ny frantsay anie, tsy hain'ny anglisy anie ny manavaka an'izany e! Eh, tadidiko iny. Hein! Rehefa isika, nous foana Nous. tenenin'ny frantsay. Rehefa izahay, nous foana Nous, tenenin'ny frantsay. Nefa hoe ho any Tuléar tsika, Eh. nous allons à Tuléar. Eh, azoazon'ny frantsay zay, tafiditra daholo ange izy rehetra rehetra e. Ah. Fa raha hoe ho any Tuléar zahay, nous allons à Tuléar, Ah. ianao tsy miaraka aminay ny Tsy dikan'izany. mandeha. De voatery hanome fanazavana hoe no inclusif ny iray de no exclusif ny iray, de zay zavatra azo lazaina fa tsy niainan'ny vazaha zany zavatra zany fa aminy mandehandeha ho azy le izy. Fa Le soeur koa aminy moa tsy ohatr'izay ihany? Hein? Le hoe soeur. Ny soeur koa ohatr'izany ka, ny Eh, anabavy sy ny anabavy rahavavy sy e. ny rahavavy, Tsy tsy zay ihany hain'ny ny endry vazaha zareo. reny, tsy tsy hain'ny vazaha ny manavaka an'izany hoe inona ny atao hoe rahavavy, inona ny atao hoe anabavy. Na ny Zoda sy ny Notra ange samy hafa e. Ny Zaodahy zao mandondona le bandy, izy mitsam miaraka ao anaty trano ao, de ozy izy le vehivavy, Ndana ianao mitsoaka ny varavarankely, ndao ndana tonga de mitsambina varavarankely fa zao da. Zao da. Zao da, zao mandondona zao. De iny le bandy, iny le bandy mandondona ao am-baravarana iny an, iny ny zao-dan'le ray nisaoty varavarankely. Ein. Fa rehefa miditra le bandy avy any, de hitan'le ry le nihoatra ny varavarankely teo, izy nihoatra teo iny. De iny le bandy nihoatra iny an no notrany, nga notrany zany iny. Azonareo ve? Fa tsy hoe manoatra. Le, Ie, azo ka. le bandy sipa ny anabavinao na vadin'ny anabavinao zany an, iny no notra. Fa le anadahin'le vadinao kosa no atao hoe zaodahy. Ie. Zay zavatra be dia be tsy hain'ny vazaha zany. Tsy hainy ka. Tsy, tsy hainy zany. De mifanakalokalo eo ny kolontsaina, kolontsaina mihitsy le izy e, sy ny fomba fiainana ara-piarahamonina. Fa fa anisan'ny zavatra hafa tiako hisintomana, ho resahana moa zany fa tsy hoe hisintomana ny anton-dresaka fa mbola aza afaka miverina amin'ilay anton-dresaka teo, resaka fahasalamana zay tsy ho hay ny tsy hiresaka ny fahasalamana e, satria Tsy maintsy ka. tena raharaha be ny afitsiky ny covid 19 zao. 15 indray izao omaly. 15 indray omaly ary nisy toerana vaovao zay mbola tsy faheno mihitsy de ilay antsoina hoe Tsiroanomandidy, lasa nisy an'ilay izy, zany hoe Efa azo Bongolava. eritreretina zany fa efa misy eran'io eran'io io zavatra io a, fa tsy voateste fotsiny. Efa impiry moa tsika niteny an'izany teto e? Efa niteny foana ka. Satria le hoe tsy hita maso ny olona manko mbola misy miteny foana ka aiza zao ze zay tratran'le izy eo, ny anona zao. Aiza zay zao lena eo. Aiza zao ze lena eo. Mbola ho Efa avy raikitra eo ny fitiliana, hitany izy avy eo. Ary Ny nampitovy France. mihitsy amin'ity XXL ity sy ny cache-nez-nao ianao. Tsy fananiko ka. Be dia XXL be miandry no an'i famantarana. Francis amin'izao, be dia be ny miandry anao amin'izao fa Aiza misy efa- fanontaniana koa hoe Efa eo ary izy. Fa izao, izao ny fanontaniana fa maninona hono ny rova izay miraikitra ny tantaran'ny andriana tao Imerina ihany no indraindraina fa ny andriana tany amin'ny faritra hafa toa tsy asian-teny. Ka zay zao ry vedety amizao ko zao zany no anisan'ny azo lazaina hoe actualité ko azo lazaina daholo ange amizao fotoana zao aloha le izy miala tsiny fa tsy maintsy hiresaka momba ny asa ihany koa eto ny tenako misy toera-manan-tantara miisa folo farafahakeliny eto Madagasikara izay izay anaovana fanarenana ankehitriny anaovana fanarenana sy anaovana anaovana asa fanarenana ao anatin'izany ohatra ny Ambositra tompon'agnarana reny any ivelany zany a ao anatin'izany a ny any amin'ny Rovanantongona ao anatin'izany ny lapa ny trano fonenan'ny nga ny praiminisitra Rainilaiarivony etsy Amboditsiry zay tsy rova zany a tsy rova zany toerana teneniko zany fa misy toerana hafa zany etsy sy eroa ao anatin'izany ny fihamy ao Toliara zay anaovana asa fanamboarana, tsy ho fanarenana loatra angamba satria tsy de misy zavatra simba fa ho misy zavatra ho hatsaraina ao. Ao anatin'izany ny grotte-n'Anjohibe zay iaraha-miasa amin'ny commune ao an-toerana. Fantatrareo ve ny grotte-n'Anjohibe tompoko? Tsia tompoko, any Mahajanga no misy azy. Ao anatin'izany ny Mandan'ny Foulpointe, maromaro izy ireo zany eran'i Madagasikara e. Fa ireo no, ity rovan'Antananarivo ity no voaresaka ka dia io no resadresahana etsy sy eroa, io zao no malaza be, io zao no vedety, dia tsy maintsy io no voaresaky ny olona ka. Ary sasany koa ary be dia be mihitsy niteny hoe raha tsy le niteny tamin'ny sabotsy iny Rafrancisy tsy fantatra hoe hay ve rovan'Antananarivo no tokony hiantsoana azy fa tsy rova Manjakamiadana e. Aa, very anarana hoe rovan'i Manjakamiadana le izy ka, fa rovan'Antananarivo no izy, na Misy koa miteny hoe rovan'Andohalo, rova, rova eny tanàna ambony. Manjakamiadana. Fa ny Manjakamiadana no anaran'ilay lapa anankiray ao anatiny ao. Fa misy lapa maromaro ao anatiny ao ary nisy lapa tao anatiny tao izay efa tsy ao intsony satria teo amin'io lapan'i Manjakamiadana io nge nisy lapa hafa teo e. Lasa aloha fa tsy tadidiko ilay anaran'ilay izy, lapa lasa fa efa tadidina. Nisy anarana, nisy lapa hafa teo amin'i Manjakamiadana fa efa nasorin'ny Ranavalona voalohany teo dia nasiana an'io lapan'i Manjakamiadana, lapa hazo io. De ny zavatra hoe mivoaboatra ohatr'izay foana zany io zavatra io a, ary efa nisy lapa hafa teo amin'ilay lapa masoandro mahabe resaka be amin'izao fotoana izao io, efa nisy lapa hafa teo, teo alohan'izay saika hanorenana ny lapa masoandro, hanorenan'ny Ranavalona fahatelo ny lapa masoandro dia nasoriny ilay lapa teo hosoloina lapa vita amin'ny biriky, dia naka an'ilay mpahay maritrano ilay antsoina hoe Julie Lehilahy izy io raha tsy diso a, J de U de deux L de Y. Hay mba mahay ry kala Julie reny. Sy Ny kala Julie koa. Misy hoe Rigaud koa tao anatin'ilay izy. Tsisy idiran'i Jean iny e. Tsy Jean izy fa Jean Nicole ity ny anaran'le nahita nicotine. Jean Nicole mitovy anarana amin'le mpihira malagasy iny. Jean Nicole, Jean Nicole anaran'le rangahy nahita nicotine voalohany. Nico N I C O T. Fa ny zany rehetra rehetra zany no ilazana hoe mivoatra mivoatra mivoatra. Mahafinaritra, tato ato anatin'ny herintaona zany izay niantsorohako an'ity adidy aman'andraikitra ity, nianatra tantaram-pirenena ny tenako, nianatra tantara. Tena niverina nianatra ireny lesona nianarantsika tany amin'ny T5 ireny, ireny tany amin'ny classe de septième ireny, ireny no iverenana ianarana. Samia mamakimaky ny cahier e. Ka zay moa le fangatahan'ny olona koa ny amin'ny ankapobeny e. Ilay hoe le fampianarana mihitsy izany, ilay tantara atao any am-pianarana. Ny Vietnamiana zao rehefa mianatra fianarana any aminazy any izy dia tsy mianatra ny tantaran'ny Eoropeana sy ny anona fa ny tantaram-pirenena ny azy ny anarana. Izany hoe eo zany tokony atao hoe le fampianarana an'ilay any ambaratonga ambany hatramin'ny ambaratonga ambony dia fampianarana ny tantarana. Ambaratonga fototra. Ah, ny fampianarana tokony atao zany dia miainga avy any amin'ny kely hoe fampahafantarana marina inona marina ny tantaran'i Madagasikara satria rehefa tsy mahafantatra ny tantaranao ianao dia azon'ny lo- azon'ny olona lalaovina ny tantaranao dia lasa misy misy karazan'olona rehefa avy eo mizesta mahay kokoa ny tantaran'ny firenenao noho ianao. Ie. Izany mihitsy aloha satria Tsy rehefa any mahay ianao ivelany tsy ianao mba- izy zany mi-style aminao ah moi je connais Madagascar, Madagascar c'est comme ça le Madagascar ah. Fa ianao eto tsy mahay an'ilay satria tsy ampy fampahafantarana isika eto, tsy ampy fampianarana isika eto. Ah, mba tsy zany nge zao e, zany nge zao tsy fantatra Be dia be nge zao, za zao anisan'izany an, fa efa tsy ohatran'ny hoe ahoana fanja- fa- fampahafantarana ny fanjakana avy any avaratra, ny avy any atsimo, ny avy any andrefana, ny avy any atsinanana. Fampahafantarana ny fanjakana? Tsy azoko. Ah, ah, le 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 tantaran'ny mpanjaka tan- tamin'izany fotoana izany, Ay, ny tamin'izany. antom-piforonan'ny olona rehetrarehetra hoe avy aiza, fa ny zavatra fantatra fotsiny, tonga ny vazaha niditra avy any Majunga, dia Ie. tetsy amin'ny Fort Voiron, Efa taty aoriana kely Fort zay. Duchesne, Efa taty aoriana be mihitsy zany. zany. Ah, ka ka- ka zay zany izy hoe tsy ampy fampahafantarana ny ny mpianatra. Misy zavatra anecdote moa zany filaza azy hoy ny teny frantsay. Tantara kely. Tantara madinika zay tsara ho tantaraina ihany e, efa nisy nandefa taty amiko taty ny sakafo tao anaty rova tamin'ny mariazin-dRatilifera zafin'ny praiminisitra Rainilairivony sy Rafelasina, tsy fantako io Rafelasina io. Fa ity ity tantara ity dia nivoaka tao amin'ny tahirin-tsoratra Oay le ty voafafa iato le izy ka Ten years reviews of mission work in Madagascar LMS 1880 ka hatramin'ny 1891, 1880 ka hatramin'ny 1891, nalaina tao amin'ny Ten Years Review of Mission Work in Madagascar an'ny London Missionary Society. Mazava zegny! Izy io dia Mazava zegny! sakafo no ato. Sakafo miisa 55. Ha! An! Ka ireto avy ireo sakafo ireo tamin'io fanambadiana tamin'ny alakamisy Ny any andro alakamisy a, faha 11 ambin'ny volana novambra 1892, 1892 ho an'izay votsavotsa amin'ny teny teny gasy. Ny sakafo tamin'ny fampakaram-badin'i Ratilifera, zafin'ny praiminisitra Vodiondry moa zany io Rainilairivony. e? A? Vodiondry moa zany izy rehefa. Fampakaram-bady tsy fantatro zany, tsy fantatro zany ny dikan'ny hoe fampakaram-bady tamin'io an. Mbola tsisy animateur tamin'io? Tsy haiko an, tsy haiko tamin'io na hoe, andraso aloha ka, andraso fa vakiko ilay izy dia ho hitantsika hoe inona ny valiny. Ny sakafo tamin'ny fampakaram-badin'i Ratilifera zafin'ny Praiminisitra Rainilairivony sy Rafelasina, alakamisy faha 11 novambra 1892, izay natrehan'ny Mpanjakavavy Ranavalona fahatelo tao anaty rova. Natrehin'ny Mpanjakavavy Ranavalona fahatelo tao anaty rova. Tao amin'ny fiangonana anaty rova no nohamasina ny mariazy. Mariazy izany tao am-piangonana izany io. Avy eo samy nahazo lisitry ny sakafo ny olona rehetra, in-55 miditra ny sakafo. Ka ireto avy izany. Ataoko hainkainga ilay izy fa lava be ilay iraika amin'ilay 55. Voalohany, bifiteak, manaraka, lamolety, manaraka, kotolety, manaraka, beignet cervelle. Teny gasy ny soratra ato a. Ie, hitako eo ka. Manaraka, roast beef. Roast beef izany izy io tsy. Ah, karazana omby zany le Beef zany e, Ah, beef beef ihany e. satria teny anglisy Ah. nohagasina zany izy ity. Beef. Manaraka, akoho mifahy amini sampaina. Ah, manaraka, vorombazaha amini salimina. Inona zay salimina? Manaraka, zana-boromalala sy petit pois. Manaraka, petite voleur jardinière. Manaraka, Zany te te frantsay zany de nagasina fotsiny. manaraka, brochette. Inona brochette? Brochette. Brochette ngamba ny. Ah, brochette zany, brochette zany. Ary manaraka, dobe, sa dobe, tsy tsy haiko, tsy haiko. Manaraka, laisoa farci. Manaraka lelomby, manaraka lelomby, lelomby ny treize Ohatran'ny hoe lelo zany nefa nefa le izy. Fa fa zany Lelona fa omby. lela izy io, Ah. lela izy io fa anankiroa Diso mitovy tsipelina. ny fahatelo. Ah, Hay tsy diso tsipelina. Ny henan'omby anie ka antsoin'ny olona hoe henomby e. Ah. Dia ny lelan'omby zany no antsoiny hoe lelomby. Lelomby. Aha. Zany hoe eh, eh, tsony le ah, le le Fiteny midina le ady asiany Ah, faingo. eh. Zany hoe lelomby zany. Fa tsisy faingo mihantona tamin'izany ny fanoratra satria Fa tonga dia lelomby mihitsy. Lelomby ny ato. Lelomby. Mitambatra ilay izy. Ohatran'ny ohatran'ny hoe lelo. Ah. Fa tadidio fa vao tamin'ny andron'ny Radama voalohany ange no noraisina ny ny alfabeta latina hanoratana ny teny malagasy e. Ah. Fa teo alohan'izay, tamin'ny andron'ny Andrianampoinimerina dia mbola ireo antemoro. mpanoratra misorabe no nalaina avy any hanoratra hanoratana hanoratra ny teny malagasy. Fa tamin'ny andron'i Radama voalohany izay zanak'i Randriana Andriana zanak'i Andrianampoinimerina ihany koa no nandika ny teny malagasy ho amin'ny teny latina. Ka mbola tsy nisy ny faingo mihantona raha hitantsika tsara tamin'ity soratra ity. Mbola tsisy mihitsy Ny eo amin'ny faha 16 izao, makorome, makorome, inona makorome? Dia manaraka, grand dohe, tsy fantako izany. Tsy haiko koa izany. Manaraka, vorontsiloza farci, mazava izany. Manaraka, vorombazaha zoliva, Ozoliva angamba izany. Mandro ny manaraka, lozay zipinary, inona ny lozay? Zipinary, C'est épinard de aloha, ozay l'oseille, c'est de l'argent. J'ai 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 besoin de Ozay d'oseille. ity ilay izy, ozay. Ay, Ah, ozay. ozay. Ay. Hein. Nahagasiana be. Ah, lozay, hein. Ny manaraka, hazandrano fines herbes. Le fines herbes, jereo ny soratra. Fines herbes. Fines herbes. Zerbe mihitsy le zerbe. Dia manaraka, gratin. Ny manaraka, sauce, la sauce blanche. Avec la sauce poulet. Eh, Ny manaraka geôlier, tsy fantako io geôlier io. Tsy hay Tsy dokam-barotra fa rehefa avy eo tohizatsika. Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fahafaham-po anao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait vaovao. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Marihatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery, hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Hey! Chips indray ary, Salto chips vaovao tsiro fromage, sady mijery télé. Chips eo ihany koa ny Salto chips chili sy Salto chips oignon. Salto, craquez la vie à pleines dents. Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fahafaham-po anao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait vaovao. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Marihatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery, hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les nouveaux yaourts double crème de Socolait. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille. Goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux, tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolait. La crème des yaourts. Socolait, le goût du vrai. Salut, joyeux anniversaire. Kay, mandimandina sy malamalama ery anie tarehan'ny lasany e. Rasoir Bic ihany akia no ampiasaiko a. Sady maranitra tsara no maharitra ny rasoir Bic. Ho anao vehivavy koa, efa misy rasoir Bic natokana ho anao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Rasoir Bic ihany ampiasaina e, isan'andro. Isan'andro. Inona re e? Téléphone, rice cooker, télé, frigo, micro-ondes. Sa izy rehetra? Afaka ho tanteraka ny nofinofinao miaraka amin'ny déstockage goavana izay hitanao ambadiky ny Cosmos Analakely manomboka ny 25 mey hatramin'ny 30 mey amin'ny 8 ora maraina hatramin'ny 1 ora tolakandro. Vonjivonjeo ary! Savez-vous que chaque briquet Bic est soumis à plus de 50 contrôles qualité et sécurité à sa sortie d'usine? Savez-vous qu'un briquet Bic dure 2 fois plus longtemps qu'un briquet ordinaire? Chaque jour, 5 millions de personnes dans le monde achètent un briquet Bic. Comme eux, choisissez un briquet Bic. Hey! Chips indray ary, Salto chips vaovao tsiro fromage, sady mijery télé. Chips eo ihany koa Salto chips chili sy Salto chips oignon. Salto, craquez la vie à pleines dents. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose d'originalité. d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les nouveaux yaourts double crème de Socolait. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux. Tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolait. La crème des yaourts. Socolait, le goût du vrai. Hiarovana ireo tsy maintsy mamonjy toeram-piasana, Shell dia mizara arovava ho an'ny mpamily taksibe sy ny mpandeha rehetra ao aminy. Manjifa ary solika alohan'ny amin'ny valo ora sy sasany maraina ao amin'ny Station Shell Ambohidrarahaba, Station Shell Ivato, Station Shell Iavoloha, Station Shell Anosizato ary Station Shell Itaosy. Ny fiara rehetra kosa dia hamendrahana désinfectant maimaimpoana isaky ny manampy menaka. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Rtj amin'ny valo maraina. Tompokolahy sy tompokovavy, hanaraka indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao isika afaka fotoana fohy. Anterina ny arahaba tompoko amin'ity andro ah, faha 26 ny volana mey taona 2020 ity ary ansaina ampanajana daholo isika rehetra hanaraka hatramin'ny farany ny fotoana ny vaovao. Nisy ny fanambarana avy eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika tamin'ny alalan'ny serasera eo anivon'izany fiadidiana izany ary fampahafantarana fa nifampidinika ny momba ny famitana ny asa fanarenana sy fanamboarana atao amin'ny Rovan'Antananarivo ny Président ny Repoblika Andry Rajoelina sy ny Profesora Rafolo Andrianaivoarivony. Isan'ireo mpikambana ao anatin'ny komity siantifika ity profesora ity ary omaly hariva no nanaovana izay fihaonana izay araka ny fampahafantarana avy eny anivon'izany fiadidiana ny Repoblika izany. Ankoatr'izay dia nolazaina ihany koa fa adim-pamantaranandro roa ny fihaonana teo amin'ny roa tonta. Nifanaraka ihany koa fa dia hifanome tanana ao anatin'ny asa sy ny fanamboarana rehetra atao amin'ny vakoka eto amin'ny firenena ny Président ny Repoblika sy ny Profesora Rafolo Andrianaivoarivony ary nanamafy ny Profesora fa mijanona ao anatin'ny komity siantifika ny tenany. Ny tetikasa rehetra izay iarahana manangana dia hanarenana indray ny hampom-pirenena sy ho reharehan'ny firenena ary hamelo-maso ny fitiavan-tanindrazana, hoy ity fampahafantarana ity. Marobe amin'izao fotoana izao ny mpamokatra ilay antsoina hoe gel hydroalcoolique. Amin'izao dia ady iraisana no ataontsika ary valanaretina coronavirus no tsy maintsy ho fongorina. Noho izany indrindra dia misy ny fepetra mba hampanara-penitra ireny gel izay amidy etsy sy eroa ireny. Maro amin'izy ireny no tsy manaraka ny fenitra amin'ny tahan'ny alikaola tokony ho ao anatiny. Ny vokatra toy ireny dia elana ny taratasy izay milaza ny maha izy azy ilay gel amidy, ary izany dia tsy maintsy atao mialohan'ny fivarotana. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia milaza fa tsy maintsy misy ny fomba rehetra hampanarahana izay fenitra izay, ka etsy amin'ny tranobe nisy ny pharmacie centrale teo aloha etsy Tsaralalàna no tsy maintsy mikarakara taratasy fahazoan-dalana ireo mpamokatra rehetra. Efa hatramin'ny omaly kosa dia nisokatra izany ny tsenan'ny lavanila any Ambanja. Be dia be ny zavatra manahirana ao anatin'izany fa ny tantsaha dia mivarotra hatrany amin'ny 300 ariary ny kilao. Ny mpividy kosa dia mamaritra fa 20 ariary ihany no tokony vidin'ny lavanila eny amin'ny tsena. Mifamolaka tanteraka izany ny tantsaha sy ny mpanangom-bokatra tamin'iny andro omaly iny, izay fisokafan'ny tsenan'ny lavanila ao amin'ny faritra Sambirano, distriktan'Ambanja. Lavanila maitso na manta no vidiana amin'ny tantsaha ka dimy kilao amin'izay manta izay no andrahoina sy karakaraina ary manome lavanila maina hatrany amin'ny iray kilao. Izay indrindra no mahatonga ny tantsaha amin'izao fotoana izao miantso ny tompon'andraiki-panjakana amin'ny fijerena ny vidin'ity lavanila ity. Efa tonga eto Toamasina kosa ny Emmonat mba handrindra sy handamina indray ny ady atao amin'ny Covid 19. Efa hatramin'ny omaly zareo no tonga eto Toamasina ary ao anatin'izany rehetra izany no iresahana fa ady iraisana ny momba ny fipariahan'izany coronavirus izany eto Madagasikara. Raha ny fantatra ihany koa dia ity andron'ny 26 ny volana mey ity dia hisy tompon'andraiki-panjakana ho tonga eto Toamasina ary izany rehetra izany dia efa nambaran'ny minisitry ny serasera sy ny kolontsaina hatramin'ny omaly fa ny président ny Repoblika no hidina aty Toamasina. Ireo rehetra ireo dia midika fa vonona tanteraka i Toamasina hanaraka ny toromarika rehetra ho amin'izay ady amin'ny Covid 19 izay. Araka ny lahadinika kosa izay nolaniana teo anivon'ny Antenimierampirenena farany teo dia ity andron'ny talata 26 ny volana mey ity izany dia hifanatrika ny député sy ny governemanta tarihan'ny Praiminisitra Ntsay Christian. Mandritra izany no hanatanterahana ny fametrahana fanontaniana maromaro ataon'ireo député momba ny hoe fizotron'ny asan'ny governemanta sy ireo zavatra ilain'izy ireo amin'ny fanazavana amin'ny fitondrana mpanatanteraka. Roa andro aorianan'ity anio ity dia hisy ihany koa ny fandalovan'ireo minisitra isan-karazany eo anoloan'ny solombavambahoaka ka zareo indray no hanaovana ny fanontaniana. Maharitra andro maromaro ny fanatanterahana izany. Araka ny fantatra ihany koa dia voafaritry ny lahadinika fa ny faha folon'ny volana jona izao dia hatao ny fifidianana izay ho solontenan'ny Antenimierampirenena eo anivon'ny Vaomieram-pirenena mahaleotena momba ny fifidianana. Hamaranantsika ny fitanisana ny vaovao kosa dia ny antontan'isa navoakan'ny CCO tamin'iny andron'ny 25 ny volana mey omaly iny. Tafiakatra 542 izany ny marary hatramin'ny nidiran'ity otrikaretina ity teto amintsika tamin'ny 19 ny volana marsa lasa teo. Nisy ny tranga vaovao 15 tamin'iny omaly iny ary 11 amin'izy ireo dia avy ao Toamasina, ny roa avy ao Antananarivo, ny iray avy ao Moramanga, ny iray avy any amin'ny faritra Bongolava. Misy dimy kosa ny sitrana araka ny voalaza. Ankoatra izay ihany koa dia fantatra fa 393 izao no mbola tsaboina eny amin'ny hopitaly ary ny fahasitranana kosa dia efa miisa 147. Misy enina kosa ny voalaza fa marary mafy ankehitriny ary eto Toamasina avokoa izy ireo. Ny maty kosa dia mbola mijanona ho roa raha ny antontan'isa navoakan'ny CCO izay natao omaly ihany. Amin'ny 10 ora indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao manaraka eto amin'ny RDGR dia hametraka ny mandra-piresaka vetivety ho antsika rehetra mpihaino indray ary tompokolahy sy tompokovavy. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto mamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Ka iverenako moa izany le resaka teo le hoe fampianarana ny tantaran'i Madagasikara. Andraso, le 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 tato anie mbola tsy vita e. Hay moa le anona. Le sakafo tato anie mbola tsy vita e. Ka isaorana ny namana Ony Rambelo nampita an'izay vaovao izay maromaro teo izay fa mbola ho tohizantsika ilay resaka teo satria ho an'ireo izay tara, taraiky dia averina kely fa toy izao, satria moa nandeha tao amin'ny resaka hoe tantaram-pirenena ilay izy e, fampahafantarana ny tantaram-pirenena dia toy izao ny sakafo tamin'ny fampakaram-badin'i Ratilofera, zafin'ny Praiminisitra Rainilaiarivony sy Rafelasina, tamin'ny alakamisy faha 11 ny volana novambra 1892, izay natrehan'ny Mpanjakavavy Ranavalona fahatelo tao Anatirova. Tao amin'ny fiangonana Anatirova no nohamasinina ny mariazy. Misaraka ny fanoratana ny anaty sy ny rova eto. Fa zahay amin'izao rehefa manoratra dia anaty rova mitambatra no anoratako azy. Za moa zany. Eo moa ilay tenena kely a, fa tamin'izaho moa zareo tsisy XXL, tsisy XXL zareo tamin'izao, tsisy boisson XXL. Ka ny fanamarihana amin'ity. Ny boisson XXL no manohana ny fandaharana miaraka amin'ny Orange Madagascar izay manao an'izao direct hitantsika izao Facebook ary Gisa no hanina tao. Ary ny mamarana azy dia ny gel atolotry ny Galana ho antsika izay mikarakara antsika. Ay zany? Gel ho an'ny taxi-be. Gel ô. Ay zany gel zany. Mariky Satria moa maha-radio de gel Za tsika tsy dia tsy naka maintsy lasantsy teo amin'ny ohatran'izay. garana. Tohizana izy Francis Mariky fa ato anatin'ity- Tohizana amin'izay. Zany ilay taxi-be ko zany. Marihina fa ato anatin'ity taratasy vakiko ity a dia tsy misy soratra atao hoe tsy nisy soratra atao hoe nisy vary, kitoza na varanga. Ny zava-pisotro sy ny mofomamy koa tsy voalaza. Tsy voalaza ato anatin'ity izany. Ka efa aty amin'ny laharana faha 36 tsika zao satria teo amin'ilay sauté champion tsika zao, sauté champion faha 35. Fa Ino ty ny fa- pâté? Pâté sy pigeon, tsy fantako zany e. Ny manaraka Zany hoe petit vonona pâté- ihany zany. Hein, Ve ny sakafo. Fa fa mety Manaraka mety efa petit nisy zava-pisotro pâté- nge tamin'izany e. Ny manaraka petit pâté hena kisoa, ny manaraka bolet de pomme de terre, ny manaraka morirolette, inona ny morirolette tsy fantako. Zany Ny hoe manaraka maty. poisson au cap, tsy fantako zany. Tsy Ny tsara manaraka zany. farci de baranjely, baranjely, baranjely. Baranjely ataondreo farci. Ah. Zay zay ilay izy zay. Resaka mbola tsy Fa nanao zay misy ilay vehivavy izy Resaka mbola tsy nanao Ah, zany. efa nanao ka. Alaina Fa mieritreritra le baranjely. anarany fotsiny ange no mahatonga zay le hoe ah, baranjely no atao farci. Asorina le ao anatiny a. Dia Asorina anatin'ny sesefana bara- hena, totokena totokena ao sy anatiny. le zavatra Dia iny ihany. endasina izy. Endasina amin'ny menaka mamay be mihitsy. Oa izy. Lay Rehefa be. mihinana azy tapatapahana amin'ny antsy maranitra. Eh, Ny manaraka faha 42 farci tomate. Ny manaraka le foie sauté. Ny fanoratra sauté amin'io S O T E. a. Dia ny manaraka la soupe vermicelle. Inona vermicelle? Vermicelle. Ah, Anasoka aloha. Anasoka Ah, ansi. Ansi tsy haiko ny anansi. Dia ny manaraka cervelle la sauce blanche. Anasoka? Anasoka, anasoka ansi. Cervelle la sauce blanche, la sauce blanche. O, Ah. Manaraka homard gratin. Inona ny homard? Homard. Homard. kay, Homard ty. le any Le Eh, biby. veloma Saïd homard. Le biby ao anaty ranomasina Eh, ny tia. homard ty. Le mahavoan'le tsiklodandra ao anao. Eh, Ny manaraka daube de poisson. Reny Ny revena manaraka ireny. tripo à la mode des camps. Tripo, tripo à la mode des camps. À la mode Camp, de camp. camp, De camp. camp, alefa any Ny Frantsa. manaraka côtelette de porc. Ah, Ny iny manaraka Ary inona kisoa zalahy tamin'izany a? Ry zavavy. Ny Ry zava- eny ka misy ry zalahy Ny ihany manaraka nataoko. fil picolard. Ny manaraka saucisse Na tomate. iny e dira Phil Collins am'zany. Fil fil picolard. Ny manaraka ovim-bazaha lapre. Iny Lapre. tiako iny. Ah, Lapre. Lapre. Ah. Eh, eh, Ovim-bazaha lapre. Mm. Eh, Ny manaraka carré volaille. Eh, iny koa zany mazava hoe carré amin'io ka R E mihitsy ny fanoratra anazy. Volaille amin'io V Hazandrano O atao friry. L A Y. Dia hazandrano atao friry dia ny Iny farany e. sauté champion. Ary sauté champion verinin-droa. Le côtelette teo koa raha verinin-droa. Ah, Ny iray ato côtelette de porc a, le 49 a, fa ny ery ambony côtelette, zay fotsiny. Ka tsy fantako sao de côtelette. Ah, faty de tain'omby zany, da faty de- Sa tain'omby sy omby tay ihany zany. Eh, Io ireo ny sakafo tao zany tao anaty rova tamin'io mariazy tamin'ny 11 novembre 1892 io. Mariazin'izy izy teo. Mariazin'ny Ratilifera, zafin'ny Prime Ministre Rainilaiarivony sy Rafelasina. Ary natrehin'ny mpanjakavavy Ary natrehin'ny mpanjakavavy Ranavalona. Tamin'ny taona firy zany? Efa hoe 1892. Douze, ah. Zay le fa le tara de tsy Francis misy. a, aiza le izy tao an-drova? Ny azo tsy Tao anaty manontany rova. Rova. Tao anaty rova. I soratra ato ana tao anaty rova, tao amin'ny fiangonana anaty rova no nohamasina ny mariazy. Zay le izy. Ao. Kisaka kely teo a. Eh, de- Zany hoe ireny zany Sakafo nga. be zany tao ary rehefa tena nojerena eh, ireo mpanao fikarohana atam'izay mpahay gola Archéologie. mpahay gola ny fiteny Eh, azy amin'ny teny mpahay gola. malagasy de rehefa may nidoran'ireo tsy valahara sy ireo tsy vanona ireo tsy matahotody na ny may Ela-tsaha varatra ao anany. teo anaty rova tamin'iny faha enina ny volana novambra 1990 ah ah, le maika Dimy eo. Ay, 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 Tamin'izy le may, maika. ay, le may. tamin'izy 1990 ndray 1995 iny Ah. dia natao ny foy archéologique maromaro ny tavoangina vakivakina tavoangina whisky Vakivaky na Ao. coco. Fangareo misotro tamin'izany whisky. fotoana izany Oh, ay. tao amin'ny toerana io Oh, ay. Raha atomboka hatrany amin'ny andron'ny Radama voalohany. Oh, nanomboka teo amin'ny Radama voalohany io nahatongavan'ny anglisy io D'izy mamy tao zay zany. tena anisany azo lazaina Ny fa toaka nanao tena fiainana malaza be be mihitsy. tamin'izany a dia ny araka. Le karazana roma efa nilona Roma ela be zany? avy any Maurice. Oh, Roma zany fa tsy whisky zany e. ah, tsy whisky. Za milaza aminareo fa be dia be nge ry zavatra le. fa ankehitriny fantatsika tsara mihitsy a fa Ah. tena fady mihitsy ny mitondra kisoa Ao. na sakafo misy kisoa sy ny mitondra toaka eny amin'iny toerana iny. Kanefa ity Raha dia tsy misy diso hoe aho- côtelette sy inona tamin'izany. Zao ange, izy tompony no tao, Ranavalona. Zay manko no nahatonga nanontany teo hoe toa ve ny mpanjaka vavy Ranavalona fa teo. Izy tompony tao, ka dia izay erany eo, raha miteny izy hoe tsofin-drano ianareo, anjivan'ireo henakisoa ireo. Roast beef. Côtelette inona, ataovy izay ataonareo ao, fa avy eo ianareo midio. Henan'omby zany? Midio, ary ny fomba fidiovana tamin'izany Francis dia ny mandro amin'ny ranom-bolafotsy. Aiza ny mandro any an-trano? Samy mandro amin'izay androny any zany. Zany hoe be dia be zany a ireo a zavatra manana ny maha izy azy Ah, zay ny tamin'izany amin'ny- fotoana izany fa ah, de tratran'le hoe verina any Ah, aza miditra amin'ireny Ah, eto teto Madagasikara be dia be ireo iny zavatra manana ny valerany a de very betsaka ohatran'izany zao le akoholahy teny amin'ny Francis manana ny maha izy azy ireny le mihira an'le samy mafoaka mafoaka sy le- miaraka amin'ny alika iny? miaraka amin'le alika efa tsy hita Tena intsony tantara ireny. marina ve iny Francis? Ohatray. Zay tena tantara marina zany ka. Ty rangahy ty. Ah, Ireny zany eo a. am-pandriana kosa ve tsy amin'ny efatra maraina anie Avy ireny ary am'zany. hoe. Tsy mitsikanikany anie am'zany Tsy fa amin'ny efatra maraina mitsikanikany eo zany. amin'ny telo sasany Ireny zany maraina eo a any. objet de valeur amin'ny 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 Zay tsy disparition. niompy akoho tam'zany. Tsy niompy izy. Fa alika no ompianay, fa le olona ao ambadika miompy akoho. Ah. Fa le le akoho ao ambadika No manao samy maneno. mafoaka. Ah, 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 ah! Ohatr'izany mihitsy ny feony. Akoho misy manan-kena. Samy mafoaka zay. Eh, Samy mafoaka. Io io. Oh, oh. Zay. Mitsikanikany ao. Efa maty daholo izy roa ireny. Samy mafoaka. Oh, oh. Fa tena mahay zany resaka zany. Efa maty aby izy ireo zao. Efa somary domoka ihany aloha nivadika aloha fa tamin'ny eny mihitsy zany indray le izy ao, zany indray le izy. Le izy matetitetika mihitsy ao anatin'ny iray volana, roa volana, tsy isan'andro kosa aloha. Fa rehefa henon'le alika le izy, tsy mihira kosa angamba zareo e. Fa mamaly le alika, mamaly le ali- le akohon'le olona maneno ao ambadika ao. Ah, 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 ah! Oh, Olite. ah, ah, oh, oh. Ny akoho moa zany maneno filaza azy fa tsisy ankoatran'izay. Maneno ka. Tsisy mikoka ny akoho na ohatran'izany. Sa- Fanahy mampiaraka an'ireo e. Ohatran'ny fiteny amin'ny teny rehetrarehetra izao tontolo izao, samy manana ny feony ny biby rehetra. Ny manao kiokio a, dia ny akoho kely. Ny akoho vavy manao danse, ny Ah. akoho lahy manao Ny akoho vavy manao Ny vikavika. akoho vavy manao vikavika, ny akoho vavy. Tery tamin'ny mena kosa zalahy tamin'ny lady a, dia nisy zavatra nahavalalanina ny rehetra. Ramatoa adala manao circulation. Fa mety, mety. Eh, fa- Manao circulation zany hoe Mba tsy adala angamba zany. Adala izy ka. Ramatoa adala izy a. Fa ialahy mipetraka eo a Mahamasina, mahita an'le rangahy hendry, tsy adala izy. Eto amin'ilay mitsofoka avy eto Mahamasina, avy eto Anosy, amin'ilay lalana izay misy barrière izy amin'izao fotoana izao, fa feno mpivarotra iny rehefa alakamisy, de misy rangahy iny mitsoka sifflet, mitarika tomobile avy any. Tsy hitanao zay? Tarika- ah, tarika tomobile kely. Mitarika, non, ah, ah, tomobilinao zao ka, vao mitsofoka ianao satria azo andehanan'ny fiara tokoa iny fa feno mpivarotra ankavia sy Ah, ankavanana. mitsofoka avy amin'ny Eh, barrière zany le mitsofoka fiara. avy ety amin'ny barrière, tamin'ny mbola tsy nisy barrière teo. Eo amin'le mpivarotra mofo gasy. Eh. De mitsofoka eo ianao ka fantany hoe teritery eo de tonga izy manaraka anao eo anoloan'ny fiara izy. Mitsoka sifflet De mitsoka izy. sifflet amizay izy manala ny olona ankavia sy ankavanana. Mino Hendry fa izy. mahita, mino fa mahita nareo ah, any amin'ny télévision ah, i Facebook any. De asoro mihitsy le olona le mpivarotra somary mihoatra ny arabe. Fa rehefa tafavoaka ary amin'ny arabe izay misy taxi be ary amizay ianao. Akaikin'ny zaridaina Maka eh. vola izy. Maka vola? Maka vola any aminao izy. Ay le aza. Ary omenao izy 200 ariary izy any aminao any na. Le tamin'ny lahady moa Fa- fa zany misy a. an'le anona koa ne. Satria manampy be anao izy fa ny klaxon anao tsy vakin'ny olona aloha mihitsy. Fa Lalana misy voaleha an'le hitanareo koa le ao Antaninarenina, misy an'le bandy kely ohatran'ny sy mipetraka ary Andavamamba ary le ry. De ohatran'ny somary taniny somary malemy zay le Manao tanany ry. fanahy nina manao ohatr'izao izy fa izy tsy manao ohatr'izao rehefa Ah, hitanao ohatran'izany andavanandro. mihitsy izy ka. Ah, amin'ny andavanandro izy tsy manao ohatr'izany fa manao ohatr'izao rehefa Ah, hitanao amin'ny- mipetraka ao Manarintsoa Atsinanana fa ohatran'izany mihitsy izy. Mampalahelo zany. Le bandy kely zay. Izy ny De mitsoka ataoko sifflet, voalohany. de mitsoka sifflet izy. Ary izy rehefa lahady de manao circulation eo Antaninarenina mihitsy. Francis zany Manao le Eo zany. amin'ny devant, ah? Le maintimainty zany ala zany. Ataonao aloha moa zany andona olona. Eo amin'ny devant ny lapana Ambohitsirohitra. Ah, Satria le le ramatoa tamin'ny lahady zay nge Hafa mijoro i Baba ampovoan'arabe. Ah, iny, Tsimika. Izy anarany iny. Géo. Le mangataka tompoko. Ary ary izy Fa- fa indray le- tamin'ny fotoana indray za raha misesy madama mba omeo ariary any zay mba manana ny andriamako aleoko mitsotra mangataka toy izay mangalatra za raha misesy madama mba omeo ariary any zay mba manana ny andriamako aleoko mitsotra mangataka toy izay mangalatra za raha misesy madama mba omeo ariary any zay mba manana zay in-3034 averina zay zavatra zay nefa Ao raha anatin'ny anao iray andro zany mety leo mahavita nefa raha anao leo ianao fa tsy maintsy manome any ianao ao anaty aman'alina. bus izy am'zany antafitany eny bus e. Tsy miditra miditra anaty bus izy. Miara-miditra aminao Zara izy ao misesy anaty madama. bus amin'izany. Zara misesy madama mba omeo ariary any zay vao Ataonao ahoana manana. moa zany Ny ny anay manko aleoko mangataka toy izay mangalatra. andona olona adala mijoro amin'ny Hono raha, arabe a, le fa teny tena Antanimena. mijoro izy a, ein, tena mijoro izy a, ampovoan'arabe a, sakanany a ny fiara avy any Antanimena any, de alefany aloha le avy ary Ankorondrano, alefa mivoaka eto, mivoaka eto de maka aty Soarano, de rehefa avy eo indray a, ajanony indray le varia Antanimena iry, varia Fa alefa indray le varia ambany avy eny alefa indray le amin'ny avy any Saint-Fra. avy any Antanimena any, fa le izy ramatoa adala lava be, maromaro no nahita an'izany fa tsy za rery, za reny moa zavatra hoe Ankatoavin'ny manaitra. mpitandro filaminana ve ny fisiany eo sa Tsy tsisy mpitandro ankatoaviny, tsisy eo indrindra mpitandro no tiako filaminana teo? lazaina, nisy fotoana zany nisy bandy hendry anankiray nahita fitohanana fiarakodia henjana be teo amin'ny rond point n'Antanimena. Dia niafaran'ilay bandy io zany an, bandy mafana fo moa zany, ireny zany ilay bandy ilay mpitarika taritarika zavatra ireny. MFM mandray Na handray sti- na handray stylo, na handray sifflet izy an, dia nataony ny circulation teo. Zany, dia nisy bandy maka sary tamin'ny telephone moa ilay zany hoe mi- sûr aho fa navoakan'ny zalahy ilay izy, fa tsy ankasitrahan'ny mpitandro filaminana ireny. Satria raha misy Satria an. nge manano misalovana ny asany. Misalovana ny asany aloha ray e. Raha miteraka loza eo zany iny zavatra iny an, dia tompon'andraikitra izy dia mpitandro filaminana miantoka an'ilay izy. Ireny zavatra ireny zany nefany an. Zay fomba fijery iray hono raha fa Ah. indraindray raha mandalo eo ny lehibeny dia izy mihinana. Mihinana izy hoe nankiza ny bandy Satria tokony tsy miasa tokony teto. anjara andraikitra asany le izy nefa ianao tsy manao le izy ohatran'ny ravo zao an. Eo eo ampovoan'ny arabe Be manao dia be Facebook. ty a. Ah, manao izy ka. Teo an-tanin'ny ireo. Manao izy ka. Ravo a, Manao miasa Facebook tsara kosa aloha e. izy ka. Manao Eny ka izy ka. tokony makamaka sisiny izy fa tsy eo ampovoany eo manao circulation izy manao Facebook. Eo Fa le izy hitan'ny aloha zany, firenena eo. ny lalana efa nahazatra ny mpamily ka nisy polisy foana teo ka tsisy miteraka fikorontanana fifamoivozana eo. Be Fa dia be ireo indraindray lalana ireo ohatra mifanohitra Antananarivo. amin'izay a, indraindray ohatra mifanohitra amin'izay fa misy polisy ohatran'ny tsy dia mbola zatra asa loatra fa any amin'ilay tokony alefany tsy alefany fa any amin'ilay efa tokony ajanony mbola alefany foana. Ho antsika izay mivezivezy amin'ny arabe nge zao dia efa mahafantatra hoe endrika polisy hoe efa zatra itsy fa misy tonga dia fantatrao hoe Misy endrika. toerana eto Antananarivo izay tsy tadidiko hoe aiza izy iny, izay toerana tsisy tokony hisy embouteillage loatra fa mitohana io, fa mitohana io, fa mitohana io, tonga eo amin'ilay rond point ianao hitanao hay le ty nisy polisy kay ny anton'ilay izy nitohana teo. Izany hoe le polisy mihitsy izany tsy nahay nandahatra an'ilay izy. Ny tokony hiasan'ny polisy izany, Manao an'izany mihitsy polisy indraindray. tokony hiasan'ny polisy izany an, amina zavatra système na manana vision na drone zany izy e. Tokony hoe mijery ambony izy manana zany, tokony hanana fijery moa zany fa tsy hoe hampiasa drone vao Ny zavatra ampiasain'ny zareo Mijery loatra ambony amin'izao izy fa dia avy aty ambany no Mijery mitazana. ambony izy hoe any ambony ny fisainany hoe aiza zao no tena mety ho henjakenjana ary raha ny tokony ho izy dia tokony misy bandy namany avy any ananona any Manana an'izay izy, Hoe, dia Francis. mitolkiolky iny izy Manana izy mifampiresaka ka. aiza ho aiza ity zao eto ananona alefaso indray ny avy aty Da, na ny hoe ny avy ato lesy mbola fohy kely fa alefaso Fa ny tena anisan'ny faran'izay manahirana ny polisy hatreto ary sahirana ihany koa ny feu tricolore izay efa nandramana nasiana teto dia ny teto Andolan'Analakely. Io tsy hita izay anaovana azy. Tena tsy hita izay anaovana an'io Andolan'Analakely io. Fa amin'izao Midina ny fotoana avy any izao aloha Ambohijatovo any, izao miakatra ny avy aty Analakely ety. anisan'ny misosa aloha Mandeha izao le eo mitsofoka ny avy aty amin'ny tunnel ka. Andohan'Analakely Ie. e. Aloha anisan'ny misosa kosa aloha izao Andohan'Analakely e. Tsy Fa tratran'ny tsy fantatro. mitohana avy eto amin'ilay glacier eto ianao fa Ela eo Mbola ka tsy ela mbola io. tsy tratran'ny lera. Ela io. Misy lera koa le Eh. zany e. Misy lera hoe arakaraka ity fotoana ity no mahatonga le olona be Le dia izy be zany mitsofoka ao. soso-kevitra Be dia be nalefantsika ho koa ny olona an'ny mivezivezy amina lera anankiray. Dia rehefa raha mahatsikaritra fa rehefa tonga ny amin'ny 11 sa amin'ny 12 amin'ny iray iny satria efa tonga ny lera le hoe tsy tsy miasa intsony ny hariva sy ny Eh, sisa. mirava Dia le daholo amin'izay. mirava iny zany ny mpiasa fa Efa hivoaka ny fitohanana io a. coronavirus io. Ah, efa voaka ny coronavirus amin'iny lera iny fa tena fitohanana ary io tsy tsy mifidy toerana io. Dia rehefa mijery le mivoaka no mitohana be fa ny miditra Malalaka malalaka Fa be nareo mba mihitsy. mandeha amin'ny roa, amin'ny roa tolakandro nareo mba mandeha. Ah, amin'ny roa Fa sasany. mitohana io Mbola amin'ny roa io. mitohana satria Ka maika Amin'ny roa ody. sasany Maika mitohana io. ody. ireny le olona nody le niala avy any amin'ny toerana nisy azy amin'ny ray. Ny soso-kevitra zany a raha ohatra ka hitsofoka ao amin'ny tunnel Ambohidahy io a ka ho avy hihazo any Inona Anosy zao no andikana hoe raha tunnel raha mibozy amin'ny teny gasy? Lavaka izoran'ny fiara. Lava lava tunnel. Ataovy hoe tunnel. Efa teny roa mantsy Soloka raha ny lohany ty. Efa lasa hoe trou de souris. Trou de rat. Lava boalavo. Aleo zany a miakatra makany a Zono amboarina. ino ty lalana makaty ty? Raha Antaninarenina. aingana koa zany makaty a Miakatra Antaninarenina zany tena io zany. eny Antaninarenina moa zany Ambatonakanga, Ambatonakanga ity anankiray le ato ka. Any Mahamasina. Eh, aleo aleo iny kokoa raha matanjaka ny fiara tsisy olana. Soraka. Miakatra makany Fasa Soraka. madinika. Aleo miakatra makany Soraka fa aingana koa. Zany hoe ny fiara niaraka taminao raha tafajanona eo amin'ilay glacier eo a, ianao efa miakatra ny Misy Fa omaly a, Mm. omaly tena ny polisy Andray ndraindray bozy tokony hajain'ny polisy ihany ny priorité. Ny priorité rehefa hoe Faubourg Saint-Honoré koa satria rehefa Ambatonakanga. rehefa polisy no Mamorona. mampijanona an'ilay mandrindra ilay izy de ajanony le priorité fa alefan'le any am'le ana de vao hoe mitohana be ohatran'ny omaly zao a aty aty amin'ny lapan'ny tanàna ny fitohanana teo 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 amin'ny anina no nanomboka teo amin'ny fisampanana midina makany Anosy iny eo no mitohana satria ina ny antony le avy aty Antaninarenina no alefana nefa ny tsy reny ny priorité zany vitsy kely nefa ny fiara avany Le tanàna fa le bozy fa manakona raha vao caméra misy olona azafady. tonga avany a Izy de alefany foana de mijanona le aty am'le ilany aty Ah. nefa ny any ambany any malalaka be. Am'izao valo sasany zao? Ah, atao malo. Andao asiana pub ary. Rehefa avy eo tsika covid 19. Ty zao le azo troina. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les nouveaux yaourts double crème de Socolet. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux, tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolet, La crème des yaourts. Socolet, le goût du vrai. Nomandry mamy ny Socolet. Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe tsy maresy na dia maro mpakatake fa miavaka amin'ny rehetra andro nomandry mamy Socolet na fangaro amin'ny kafe na vary gasy tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e ronono mandry tsy totany ela sanandro ronono mandry mamy Socolet tsy mba manam-paharoa. Socolet, ny tsiro tena izy. Hey! Chips indray ary, Salto chips vaovao tsiro fromage, sady mijery télé. Chips eo ihany koa Salto chips chilis, Salto chips oignon. Salto, craquez la vie à pleines dents. Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fafampoanao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolet vaovao. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille, marihatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery, hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolet. Zany ka yaourt double crème. Socolet, ny tsiro tena izy. Nomandry mamy ny Socolet. Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe tsy maresy na dia maro mpakatake fa miavaka amin'ny rehetra andro nomandry mamy Socolet na fangaro amin'ny kafe na vary gasy tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e ronono mandry tsy totany ela sanandro ronono mandry mamy Socolet tsy mba manam-paharoa. Socolet, ny tsiro tena izy. Nomandry mamy ny Socolet. Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe tsy maresy na dia maro mpakatake fa miavaka amin'ny rehetra andro nomandry mamy Socolet na fangaro amin'ny kafe na vary gasy tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e ronono mandry tsy totany ela sanandro ronono mandry mamy Socolet tsy mba manam-paharoa. Socolet, ny tsiro tena izy. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les nouveaux yaourts double crème de Socolet. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux, tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolet, La crème des yaourts. Socolet, le goût du vrai. Nomandry mamy ny Socolet. Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe tsy maresy na dia maro mpakatake. Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy Socolait. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy. Tavy amin'ny ronono belona vita malagasy. Ronono mandry tsy totan'ny ela. Isan'andro ronono mandry mamy Socolait. Tsy mba manam-paharoa. Socolait, ny tsiro tena izy. Hey! Chips indray ary! Salto chips vaovao tsiro fromage sady mijery télé. Chips eo ihany koa ny salto chips chili sy salto chips oignon. Salto, craquer la vie à pleines dents. Ny agence LCS dia mitady 15 superviseur terrain, 50 animatrice sy animateur terrain hiasa eto Antananarivo sy ny manodidina. Raha toa ka liana ianao dia afaka manatitra CV sy sary tapaka ety Ambodivona akaikin'ny espace médical, immeuble gris, trano fitaratra. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka miantso ny laharana 034 99 750 46 na ny 034 99 750 02. Ny agence LCS dia mitady 15 superviseur terrain, 50 animatrice sy animateur terrain hiasa eto Antananarivo sy ny manodidina. Raha toa ka liana ianao dia afaka manatitra CV sy sary tapaka ety Ambodivona akaikin'ny espace médical, immeuble gris, trano fitaratra. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka miantso ny laharana 034 99 750 46 na ny 034 99 750 02. Arovy ny tenanao an, dia arovy koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra, manasà tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Faharoa, tapeno amin'ny lanton-tsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievina. Ataovy fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka eny amin'ny tany. Ataovy fahazarana ihany koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny 910 na 910 amby. Rivotra masiso tompokolahy sy tompokovavy! Rivotra masiso! Ouf! Rivotra masiso! Fa nankaiza raha avy teo e? Le resaka fifamoivoizana teo a ampiako tolo-kevitra satria mahatsiahy ny lasa aho. Le hoe tsy mahatazana lavitra ny mpitandro filaminana izay mandrindra ny fifamoivoizana indraindray. Ka taloha tany amin'ny taona 70, taona 60, taona 50, efa teo manko aho tamin'ny taona 50 Tsy rarahako. farany. Dia efa teo koa aho indrindra tamin'ny 60, tamin'ny 70, dia izao no tsaroako, eny amin'ireny le lazaintsika amin'ny teny malagasy gasiana petaka be hoe kiboriborin-dalana ireny. Za aloha mbola tsy ary niteny an'izany hatramin'izay naha olona ahy. Fa izaho no mamorona. Rond point nefa noteneniko. Ny hoe kiboriborin-dalana ho any, kidera petaka ataonay Kio. ataonay io e. Aa kiboriborin-dalana. Zao ny atao hoe kion-dalana. Io izao io akaikin'ny toby miaramila misatro maitso io, io akaiky eo io. Misy ny avy any amin'ny tunnel ary, avy eo amin'ny tunnel ary, avy ery ananona, avy aty ambany. Andohan'Analakely io. Andohan'Analakely hoy isika. Dia tsaroako tsara fa nisy kiboriborin-javatra avo be izay teo afovoan'io kiboriborin-dalana io. Aa nisy zavatra kiboribory avo be Nisy mahatratra jiro hatrany telo amin'ny loko roa teo. metatra any ho any. Aa dia eo ambonin'io kiboriborin-javatra be io ny polisy no mijoro dia mahatazana ny ary ambany be avy any amin'ny gara ary, mahatazana ny avy ery ankaviany ary miakatra avy any Ambohidahy, Reny, mahatazana ah. mitazana ihany koa ny any Tadidiko izany ry Ambozy. eh, dia manondro ny tanany dia mahatazana daholo io laharana fiara be io. Fa tamin'izany kosa aloha mbola vitsivitsy ny fiara. Vitsivitsy ny fiara. Ny Ka hoy zava-misy aho hoe ankehitriny maninona raha averina ireny le hoe polisy miteronterona ery ohatry ny volon-tsokola. Hitanao ny zava-misy ankehitriny ry Mianikianika Rambozy ny tsy tsy nitohizan'izy ireny intsony an. Mibahana be. Any amin'ny firenena hafa any mety mbola misy an, manao gants fotsy an, manao kiraro eo tsy miala eo mihitsy. Fa mety nahatsapa angamba ny mpitandro filaminana eran-tany hoe reraka ihany ilay polisy tsy mihetsika eo, Fa mijoro eo. nisy koa ilay teneninao teo hoe jiro maro loko dia eh tsy ilaina intsony ny fisindrana Ny zava-misy amin'izao zany an, fotoana tsikelikely ilay izy. mavitrika kokoa ny polisy manao circulation. Ampavitrihana koa zany hoe mandeha izy. Mandeha maka ary izy manakana an'ity, ity malefa ary, tanana. Misy polisy tsy Satria tsy mampiasa sifflet mihitsy. Izany fivoarana rehetra izany dia ny antony dia tsotra kely satria taloha anie vitsy ny Taloha vitsy. fiarakodia e. Fa Vita zao le- noho ny fahabetsahan'ny fiarakodia anie Eh. no mahatonga le na andao asiana an'itony Ka zavatra zay itony fahabetsahan'izay mba aloha no ahafahana tokony hananan'ny polisy fahitana lavitra mahafao be mihitsy. Ay, marina aloha izany teny Ay, izany. marina ianareo aza hoe drone. Mhm. Ka izany hoe ny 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 police ny circulation ange efa misy fomba fifandraisan-dry zareo amin'ny samy zareo ao anatin'ilay izy e. Fa aza adino a, fa misy ihany koa anie ny ny mpamily mihitsy koa anie misy toetra hafahafa koa indraindray e. Tsy ilaozan'izay mamaraha. Ny mpisisika sy ny tsy ny Anisan'izany anasa, isika ireo. izany hoe mitambatambatra daholo izany ilay Za izy. tsy miditra Za amiko aloha zany. tsy manana ka Za tsy tsy hitako izay manana tenenina an'izany. amin'izany. Ah, fa un deux trois Fa quatre zavatra cinq misy zao zany ny zao ny zavatra misy zany zao an dia mpitandro filaminana mpandrindra fifamoivozana mavitrika. Mandeha maka eto izy manakana an-dry an, tsy mampiasa sifflet intsony izy. Ny tanany fotsiny miteny hoe ianao an mijanona de ato mandeha. Letsy Azafady andoha tompoko. tapenaka ohatra. Ah, io a hitanareo a, rehefa avy eo tsy hitanareo indray. Hita dia tsy hita ohatry ny alika. Ny ny antony zany an dia ny fisian'ilay talkie. Eh, Misy bandy anankiray mitazona talkie tsy mihetsika koa etsy amin'ny sisiny etsy. Dia anankiray manao mandrindra fifamoivozana. Ato miteny foana. Ohatra, fahatongavan'ny filoham-pirenena avy any avaratra any. Avy any avaratra foana miainga ny filoham-pirenena miditra maka aty Fampiasana ampovoany an. fomban-tserasera zany e. Iny aloha zany tonga dia hoe fantatry ny rehetra hoe handalo ny filoham-pirenena fa zay mahatonga an'ity fitohanana ity. Dia amin'ny alalan'ny talkie-walkie iny iny zany. Fa raha ohatra ny hoe fifamoivozana tsotra isan'andro, mampiasa talkie-walkie koa zareo an, dia hoe jereo zany ao ananiny zany an, fa ohatra zao dia misy bandy mandeha moto indray, bandy namana, namantsika mandeha moto, Anankiroa lahy izy zany zao manao an'izay eo a, mandeha mandamina an'izay zavatra tsy mety eo zay, eny Dia na dia mampita ny erantsika zava-misy. aza no Fa misy manao ny fifamoivozana eo. ohatran'ny zare zareo secteur le ohatran'le polisy namana anankiray iny koa zao, izy a manao secteur ohatran'ny hoe eto Anosy de miakatra mankaty Antaninarenina Ty sy kely io Sola, any. de izy no de izy a no mitana an'le talkie iny, de izy miakatra midina eo, reraka be zany le dala maraparivon'ny andro. Mandeha tongotra? Hum, mandeha miakatra izy, indraindray izy mandeha moto, indraindray izy mandeha tongotra. Izy le mandrindra an'iny le miantso hoe shhh, taona tora be ary e, de lasa miakatra mankany izy. Ohatrohatr'izany le fandehany eo. Zahay mahatonga ny hoe ny circulation ny vahiny a, ny any Chine ohatra, dia efa misy karazana centre de commandement opérationnel. Misy CCO an-dry zareo ao zany. Dia CCO efa misy police. CCO CCO an-dry zareo a, dia misy caméra be sy ny sisa sy sisa mba ahafahana mandrindra Ny koa aloha ny zao tokony hanampy be dia be. ahafahan-dry zareo mandrindra haingana ny fifamoivoizana amin-dry zareo. Dia misy ny olona sur terrain zay physique hitan'ny olona eo afaka manafaingana an'ilay fivezivezena Ohatran'ny efa fa ry tany zareo ihany ialahy koa hono e. Ohatran'ny efa tany ialahy. Tany Tany izy ka. hay, Tany tsy izy ka. Behoririka ve moa tsy efa Behoririka hitako e. izy ty, Izy mihitsy efa tany Be- tany Behoririka e. Dia eo zany Chine no tenenina lahy teo fa tsy Dia Behoririka. ah, Chine ange. dia eo zany le izy zany Mavono hoe kely le jiron'ny Rainibozy fa ohatran'ny tsy milay. Ah, eo zany le hoe Io ka, le ambany io ka. lay le téléphone mihitsy mirehitra le lampe de poche. Lampe de poche ireny ihany Ah, io le tsy mahita tsara angaha. Mamaky SMS izy nefa te ambadika nefa mijery le ambadika ery. Dia eo zany le hoe Ataoko le ny fitarainana fahaizan-dry zareo, rehefa avy eo. fahaizan-dry zareo mandrindra an'izay zavatra rehetra rehetra izay, Ah. ny teknolojia Izy sy hafa ny tsy hitanareo. fizika ao anatin'ilay izy zany dia efa hitan-dry zareo ny fika hoe ahoana no fomba handrindrana an'ilay izy. Ny firesahana, ny serasera, ny serasera haingana eo amin'ny mpitandro filamina sy ny avy aty ambony aty, Amin'izao fotoana avy izao aty moa amin'ny zany an, centre, amin'ny centre de commandement opérationnel an-dry zareo. eto amintsika Izany dia efa rehetra misy izany. caméra eraky ny arabe maromaro. Tsy fantatro Raha mbola tsy simba. Ah, mbola tsy simba izy ireo, mbola mipetraka tsara daholo. Ireo zany zao tsy fantatro hoe hanampy amin'ny resaka sécurité ve Manampy amin'ny sa sécurité hanampy sy amin'ny amin'ny fi- circulation. circulation mihitsy. Satria mahatsara an'iny an, tonga amin'ilay mahasolo drone izy satria izy avo indrindra raha eo amin'ny zoron-dalana dia mahita lavitra izy hoe manahoana ny halavan'ny any an, dia afaka manao an'le Mais, mais misy le fiteny hoe mais quel afaka drone izy. d'idée. Ity ary le fitarainana nalefana ramatoa anankiray a madame madame Fara ino tsara amizay le izy fa ho lazaiko eto a. Tamin'ny vao nanomboka ny fisian'ny tsimoka aretina mampidi-doza dia niantso ny fanjakana hono hoe vonona ve ianareo fiaran'olo tsy tsy an'ny fanjakana Fiaran'olon-tsotra. Fiaran'olon-tsotra, fiaran'olona manokana, Fa mila fiaran'olona- fiara 50 hono ny fanjakana tamin'izany tompoko. De faly be zay ozy izy fa Quatre quatre io. ny f- eh, ny filoham-pirenena ozy izy a, ny alahady, alahady izy le nikabary tamin'iny sa tsy fantatro raha andro inona hoe tamin'ny vingt et un tamin'ny 19 hoe tsisy mahazo mandehandeha intsony ny olona dia ketraka aloha zay hoe oh ravo ty fitadiavam-bolontsika ty. Kanjo ny ampitso izy tonga de nisy antso tonga taty aminay manao hoe vonona ve ny tomobilinareo entina miasa amin'ity covid 19 ty. De tonga de nanaiky zahay hozy izy a, rehefa avy niresaka izay mivady dia naka fiaran'olon-tsotra miisa 50 ny fanjakana tamin'izany. De niasa nandritra ny 15 andro. De nanontaniako moa izy hoe nalaina tsotra rehetra iny hoe Rakoto Rabesa aa ny solontenana fikambanana mpitatitra vazaha le mankany faritany ireny, inona moa zany ireny? Mpitondra touriste ireny ozy izy Tour opérateur. No sol- aa tsy tour opérateur le izy fa association ana quat-quatre mpandehandeha le mitondra vazaha ireny zany. Sao de le nampiasaintsika tam'le an'iny zany? Karazany ireny. Le karazany efa vola vaovao. Fa iny moa zany avis iny zany sa inona inona avy izy ireny. Fa ty vola. Ah, ela ireo vola. Fa le izy Satria iny association efa nisy tsotra fiarakodia mihitsy. de 50 ireo fiara ireo. Fa zay zao zany sahirana indray zay zao izy. Fa ahoana? Satria ve najanona am'zay nareo? Satria nanome ny SICAM, nanome fi- nampindrana fiara ho an'ny fanjakana ve sa tsy fantatro le SICAM ireny? Nampanofa sa nampindrana? Ampindraminy ka, ampindramin'ny fanjakana ny nampidramin'ny SICAM amin'ny fanjakana ny fiara fotsifotsy be natao nampiasaina momba ny Covid. Fa ire ity le madame ity zany de niteny hoe hatramin'izao nge izy ry monsieur Manao raha mbola tsy nahazo vola foana e. Ka efa hoe nampindramina. Aa tsy le SICAM nge zareo fa le olona tsotra le tonga de hoe nalaina de natao ny fifanarahana. Ny ministeran'ny tourisme no mifanaraka tamin'zareo tamin'izany, alefaso amin'izay ny facture nareo sy ny sisa sy ny sisa, fa hatramin'izao le madame io de ohatran'ny niteny hoe na ny ministeran'ny tourisme ary ohatran'ny sadaikatra ihany amin'ilay izy satria lasa ohatran'ny mahatsiaro menatra hozy izy eo anatrehanay satria ireo ireo chauffeur ireo a de anisan'ny nandeha nitaraina tany amin'ny ministeran'ny tourisme zany le vadin'le ramatoa io a, de na ry zareo ao hozy izy ohatran'ny sadaikatra ihany hono ny amin'ny hoe ahoana marina ny volan'ireto olona ireto efa elaela. Izahay hozy izy a, Tadidin'i Monsieur Honorat ve hozy izy fa ny fanjakana dia nandeha nitady olona nankany an-tokantranony? Eny ho'aho tadidiko tsara hoe tedavina any an-tokantrano ilay olona tamin'ilay vol 14 mars angamba izay sa 19 mars izay tsy izay tsy mbola vita fitiliana. Eny hozy izy ny vadinay hozy izy ilay mitondra ny reny tany. Maromaro, 50 vadin-dry zareo ya. Dia Izahay ozy izy no tena nanaraka le zavatra tenenina am télé io hoe eny antokotany de manala kiraro akanjo satria tena natahotra zay ozy izy an, satria le vadiko de anisan'le mifampikasokasoka ray metatra am'ireo olona le nitsofoka tany anaty tokantranon'ilay olona voan'ny mitondra ny tsimokaretina coronavirus an, de miverina avy any reo de miditra ao anatin'le tomobile entin'le vadiko an, de Ilay vadiko izy no tena anisan'ny nataonay hoe eny dada de esory daholo ny akanjon'i dada, de ary dada de manao douche de le akanjony iny izy tonga de ireny le zavatra tenenin'ny tele ireny ozy izy tena izahay tena nanao an'ireny daholo izay vadin'le mpamily 50 lahy niasa tamin'iny 15 andro voalohany iny satria hatreo andry zareo zany niasa ka ny tena tiany hiaviana zany de hoe Fa zareo salama tsara hatramin'izao aloha. Salama tsara daholo zany zareo hatramin'izao aloha tsisy naninona satria Iny no tena zava-dehibe. tena le professeur sy ireo le miaramila sy zandary miaraka amin'zareo reo koa nge anisan'ny nanao an'izany hoe eh manaova an'izany koa ianareo chauffeur hoe eny an-tokotany de manala akanjo aza ampidirinareo Esorina an-tranonareo. ny rangers, Esorina esorina mihitsy an, kiraro. de mandro mihitsy rehefa amin'ny hariva zany le Esory bandy mihitsy ny saina ratsy, aza miditra ato. De tsy fantatro hoe le akanjo iny ve zany raisin'iza amin'inona sy ny sisa de hoe atero ary. Atapy Ireny zany andro adiny efatra iny raha ny tiako hiaviana zany an dia ny fangatahana amin'ny fanjakana hoe mba Aloavy ny volanay. aloavy re tompoko ny volan-dry zareo ireny zany an satria nahavita be ry zareo. Ry zareo zany tsy ndreky izy sy nena fa hoe mila tômôbila 50 niasa nandritra ny 15 Ary andro nisy ireny an. fifanarahana an-taratasy Nisy fifanarahana nataon-dry zareo aloha amin'ny ministeran'ny tourisme no tompon'andraikitra an'zareo. Ary eo koa zany mbola hafa koa hoe tsy mba voateny mihitsy ny ministeran'ny tourisme hozy izy tamin'ireny zavatra ireny, eny e, ry zareo nge hoa tsy mila doka fa miasa mangina e, fa ny ministeran'ny tourisme zany no manao ny fitsirihana ny olona tany an-tokantranon'ny olona tamin'ireny satria ny taratasy avy any amin'ny doany dia any amin'ny ministeran'ny tourisme no mahafantatra hoe ireto avy ireo vahiny tonga nitsidika. Avy any amin'ny douane dia mankany amin'ny tourisme ny na ary amin'ny ministeran'ny atitany no ahafantarana hoe ireto avy ny olona izay tonga tamin'ny vol anankiray. Toy izany ihany koa ireo olona avy any amin'ny faritany ange Toy izany satria ihany koa noho ny tamin'ny avy le sakafo. resaka talata alarobia alakamisy indray mandeha ery ange misy anarana sy fanampin'anarana sy adiresy Nosoratana ange tamin'ireny e! Ary ny nandainga dia tratra avokoa nilaza hoe zahako aty Ambilobe, inona ny ataonao any Ambilobe, oviana ianao no nandeha nankany? Ah nandeha taxi-brousse aho, tsisy taxi-brousse mandeha nge izao ay! Ein, ary raha nandeha ianao tamin'ny andron'ny talata alarobia alakamisy an, dia ho jereko eny amin'ny Andohatapenaka eny amin'ny fiantsonana, Satria voarakitra an-tsoratra voarakitra an-tsoratra ao daholo ny anaran'ny olona rehetra nandeha. Lalam-pindainy aza voarakitra ao. Izany hoe lasa tena nanaraka ny lalàna tena izy ny fifamoivoizan'ny taxi-brousse tamin'iny andron'ny talata alarobia alakamisy nanokafan'ny filoham-pirenena ny fifamoivoizana iny. Ka ho tratra ao daholo izany, raha ohatra moa izany hoe resaka hoe tratrarina, ho fantatra ao daholo hoe iza avy ireo olona nandeha ary inona ny fiara nitondra azy nankaiza ilay olona, toy ny any amin'ny fiaramanidina izany. Ka raha izany no tohizana dia tokony ho miha ho tsaratsara koa araka ilay resakitsika tany amin'ny roa volana lasa, iray volana sy tapany lasa izay hoe misy zavatra tsara azo tao anatin'ny fandalovan'ity valan'aretina mamono mahafaty ity satria taloha ange raha handeha ho any Toliara ny mpandeha dia iza anarany amin'ny anaran'iza? Eh, ataoko ataoko iza re ny anarako e? Ataoko hoe Gervais rangaha ny anarako. Gervais! Ty soratan'le olona am'le manifold Gervais. Zay tianao soratana hoe Gervais Gervais Paul de mijorojoro eo zay antsoina fiantsoana anarana hiditra anaty ito fiarakodia. Monsieur Rakotoarivao vao olona dimy, Rako Monsieur Jean Ernest olona roa, Monsieur Ranaivoson de antsoin'ny zareo hoe Gervais Paul de za mandeha. Tsy ianao zany Monsieur Honorat ka, aa zany ny anarana soratako hoe Gervais Paul hoa. Fa nisy nanazava tamiko le izy raha mitranga ny ny loza fifamoivozana amin'ireny fotoana ireny dia azon'ny assurance tsipahana anie ireny hoe Anarana tsy Honorat mifanaraka. fotsiny ireny e. Tsy mifanaraka amin'ny anatin'ny Ah, anaty karapanondro. manifold, Ah. anaty manifold ka. Ah. Ny- ny- Ianao zany mieritreritra hoe Honorat ny anaranao zany an, de vitsy mpanana, de assu- de mety hoe eken'ny assurance fa Le i Honorat bandy marina io anaty taxi le bandy brousse io. niaraka taminay ity Honorat ny anarany e. Mhm. Le nanao an'le fampahafantarana le vola vaovao. Mpiasa Tany. ny ao Tamatave izy, Ah. ao- ao Toamasina. Ah, Ka fa misy ny- bandy anankiray koa eo 67 eo, bandy bota kely zay lery. Fotsifotsy. Zanak'i Honoré. De i Honorat koa ny anaran'i lery. Honoré atsy a- atsy amin'ny Trano bongo. français. Ah, an ka. Zanak'i Honoré trano bongo. Eh, i Honoré, i Honoré le Le- va- le- reo varana fivarotana fiarakodia. Le Toyota. Le- Ah, de i Honoré koa ny anaran'i lery. I Honorat mihitsy. Ay, Le- mpivarotra le- ato mpivarotra Toyota ato Beroky ny dadany. Ah, Ah, mifandray amiko izy ka. Mifandray amiko Le izy. le anarana Ka- Honorat mantsy zany ohatrany hoe mahalakalana Ohatry ny anarana tsy fa raha de- ohatrany hoe Eric zany eh, eh, Be dia be. Iza Ka ka zao raha ohatry vazaha zany zao rehetra hoe ho feno. amin'ny anaran'iza ary le tapakila andehananao taxi brousse. Eric ny ray, Honorat ny ray, Francis ny ray. Ireo anarana ireo an, raha zany Eric sy Francis zany zao ohatrany hoe be dia be. Hitsipaka anie ny assurance e. Raha sanatria mitranga ny loza, ary ny loza dia mitranga, dia mila assurance io. Ka raha takiana le manifold, izay tsy ara-dalàna zany ny manifold hatramin'izay hoe baronne. Ein, satria Tsy anaty karapan'olona ao tsisy baronne ohatra. De raha Efa tratran'ny mitsipaka ny daholo koa tsika e. assurance tsy mahazo le mampalahelo Efa aloha tratra e. daholo koa tsika rehefa le mandeha ny asa de manome chèque ry zareo. De le le anarana le anaranao tsy angatahan-dry Erika zareo. fohy hevy rangahy Dia, soratany io. eh, Tsy hiandry mahazo baronne. mihitsy ny kely. Tsy ao anatin'ny anarako mihitsy le De baronne. miverina le chèque-nao satria zay Ah, fa any amin'ny fiaramanidina azo le raisina izy. azon-drareo raisina le izy satria raisiny le ao am- le ao amin'ny banky aloha e. Le le ao amin'ny banky aloha zany mandray satria hoe le olona mahafantatra anao sy ny sisa fantany hoe compte-nao sy ny sisa le De izy. tsy anarany lahy ve soratana hoe Fa de ekeny ve hiandry baronne baronne ve? ah, hiandry baronne soatan-drareo nefa tsy zay le tena anarako. Fa rehefa any amin'ny fiaramanidina Tany reny tsy azo atao. 67, tany amin'ny banky tany amin'ny 67 de Francis Turbo no chèque apetrak'ilay olona eo Mm. fa fenoy endossé hozy izy de le anaranao tena anaranao ataovy ao amba- Ao andamosinao ambadika. de miaraka amin'ny karapanondro de Mm. azoko le vola. Mm. Fa le banky koa ery andrefanao Ambohijanahary tsy manaiky mihitsy izy raha vao Francis Turbo ny eo. Na Tokony de ho anarana na feno eo. endossé, eh. De zay zany ohatrany hoe zavatra tsara no entin'ny Covid 19 hoe Vola io. any amin'ny taxi brousse a, tonga de anarana sy fanampin'anarana rangahy atao mazava any e. Amin'izay fotoana izay satria na ny mpitandro filaminana manakan'olona mitady olona eny an-dalana tonga de hoe to ty manifold anao. Ohatra ohatran'izay mantsy le tiako tongavana Manifold amin'izy. fotsiny de hita fotsiny hoe tsy hita Randrianaivo Tandremo, tandremo. Randrianaivo Tandremo. Randrian Andrianaivo Taolana Jean Sos Mbola Jean misy Tos fika, taolana fika. Ah, Randrianaivo Taolana Jean Tos a tsy hita izy zany. Fa raha savaina daholo ny taxi-brousse izay mandeha, tonga dia manifold fotsiny dia ampy. Satria Anankiray mijery tarehin'olona anaty ny taxi-brousse. planin'ilay tomobile araka io ny laharan'ny olona. Dia ny manifold jerena, ao 17, 18 a, raha le karandala aloha zany misy hoe misy 33 ny anarana jerena ao a, na 35 dia hita hoe io a Randriataolana Jean Sosy. Tonga dia Ohatra ohatran'izay nge navoan'ilay namana anankiray fa Ranary e. Satria zany zao, le hoe fahadisoana mihitsy rehefa le mandeha taxi-brousse a, de tena anaranao atao ao. Satria raha sanatria misy loza mitranga eo a, raha misy zavatra mitranga eo, de iny ny ahafantarana anao iny, hoe ity olona ity no tao anatin'io fiarakodia io, fa tsy anarana olona hafa no atao anatin'ilay fiarakodia. Ka Noho rehefa izany miaiky. rehefa hanao Facebook aza manao compte fake le tena anaranao ataovy ao fa aza atao Bexbeni. Rehefa nandeha amizay le fiarakodia, andeha amizay le fiarakodia, niainga avy any Ambatondrazaka, de Nisy loza. nifaninana, ah tsisy loza, nifaninana, nisy bandy anankiroa, mpianaka ry zareo, de hozy izy, i Larissa no eo akaikiko, zay zany ny anona, de ndana ianao dadatoa, ndana mipetraka amin'ny devant, fa izahay mipetraka akaikin'i Larissa. Tonga avy any Larissa sy ny bebehany. Faly be lery. Faly, oay le ty e. Eo le ty, eo le ty. Hay le hoe Na hipetraka andeha- akaikina le mipetraka vehivavy. akaikina vehivavy fotsiny makeny Maroso zalahy. amizay mpandeha eo, Maroso maroso amizay amizay mpandeha mpandeha eo. eo. Larissa anankiray i bebe nitsofoka teo amin'ilay place-n'i Larissa teo. Dadatoa avy indray ianao ety amiko le Efa maty aza. le, ah, za tsy firy eo tsy za fa Bebe lasa Larissa lasa. amin'io mihinam-parasy. Ah. Zay ka, Izy tsy maintsy zay aloha toa isaky ny toa ilay dimy tantaran'i minitra. Eric mihitsy zany ka. Eh. Toa tantaran'i Eric zany. Maroso. Manahoana anako, manahoana ry dokotera? Ah, manahoana? Ay, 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 misy salama. Tonga dia esoriny akanjo dia miakara etsy ambonin'ny tsy. Ah, ah, tsy alika. Eh. Re, re, ay, inona no ataonareo mianaka? Somary mikohaka dia Mikohaka le zaza dia dia tsy miteny Ah, zaza izy ka. zanaka. Mikohaka dia dia somary sy sempotra. mafanafana hoditra semposempotra. Ah, esoriny akanjo dia miakara ambonin'ny tsy fandriana fotsifotsy itsy. Dia nesoriny bebe ny akanjony. Ohatra hoe. Bebe a, ino ty ataonao? Ko za le marary. Hay ve ianao marary a, ty ary paracetamol andana mody. Fa niheveriny fa niheveriny fa Larissa le marary zany de hoe esoriny ny akanjo e. Heveriny fa Larissa le marary eo de hoe esoriny ny akanjo de miakary ambonin'le fandriana fotsifotsy etsy. Fa le izy bebe marary a, Za le marary sady efa courage be be manala akanjo. Courage be dokotera. Courage be dokotera, manala akanjo bebe. Hay, courage be Eh, courage be le ramatoa. Eh, bebe, Ty paracetamol andeha endana baraka ianareo zay de hoanina ma ray maraina ray hariva. Nafaingana ny akanjo vao mangatsiaka. Tiro ny akanjonao. Za ve nalala ny veriko ty sipa ty Ambony marary. varavarana. Ay, tsy Larissa le marary zany fa le bebe a Larissa. Ka ny fanoratana an'io anarana io an, ny any amin'ny avion aloha de tsia, tsy manaiky raha tsy amin'ny anaranao an ny tapakila fiondrananao. Sidina anatiny eto zany an. Sidina efa eto anaty taloha manko ohatran'ny nety zany le izy. Ka zay Billet-n'ny manko Andry le an. Billet-n'i Andry Baronne entiko mankeny Ivato de efa mandeha foana ahako zany raha vao hoe valide le billet, zany hoe He billet voalohanao izy. zany le billet, billet afaka afaka Fa afahanao am'zao miondrana. fotoana zao an, mitaky kara-panondro ny eny Ivato an amin'ny sidina anatiny, miaraka amin'le billet-nao de kara-panondronao sidina anatiny. Rava, Fa taloha mba le alefaso ohatran'ny tsy aty de amiko zany hoe zany. mba ahoana fanazavana an'izany. Ah. Ka raha ohatra ke ny Rava taxi mahay brousse an'izay. Nitranga izany Efa- teto. Ao ary, ny- Tamin'ny 2000 farany ity Francis. Nisy loza nitranga tany akaikin'ny ino ity mafana be ny lalana Maevatanàna ity teo. Nisy olona maty anie teo e, namono ny ainy anie. Nalefa tamin'ny radio ny antso. Inona ny nananan'ny zareo tany? Tsy nisy manifold satria tômôbila tsotra iny tômôbila iny. Le feuille de match no entina nanaovana an'ilay match taty Antananarivo no nisy tao amin'ilay kitapon'ny mpanazatra dia ilay numéro zao sy zao sy zao no namono ny ainy, telo vavy angambany izy no namono ny ainy tamin'izay, dia nalefa ny ko- mpanao basket izy tamin'izany, nalefa taty, namenatra anay izany fa tantarana eto, ary anatra ho anay mpampianatra fanatanjahantena ilay izy, nalefa ny antso, maty aho, I azafady fa manonona anarana vehivavy fotsiny. Maty aho i Sarika. Maty aho i Josiane. Maty namono ainy koa tamin'io fivoizana io aho i i Sylvie, Sylvie. Sylvie. Telo zany. Nitsinjaka ny tany amin'ny faritra niavian-dry zareo hoe oh tsy maty zanako. Gaga kosa ny sasany hoe ohatray fa nahoana no Rasoanantenaina Sylvie no teneniny nefa le zanako ty an-trano ty. Ao an-trano le zaza teneniny maty. Ino ty za vao hitako. De le olona telo maty reto zany Aza taitra amin'izany Sylvie a, hono a, ianao mihaino. Ay zany le izy a. Kopy lavan'ny zaza hafa. Henoy tsara. Kopy lavana Le zaza hafa mangala-taona zany io zao. no nentin'ny. mpanazatra nandeha nanao an'le lalao taty Antananarivo. Mickey is working. Midira hono ianao anatin'ny working. Zay, ah, manino amizay zao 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 ah, zao. Dia- Atorona le nouvelle technologie fa tsy haiko. Le Ah, tary niteny hoe tohizo. ah nidiran-doza hono le tôbila nitondra an'le zanakitsika avy eto an-tanàna eto fa henoko tamin'ny radio Madagascar teo fa tsy maty zanako ozy izy fa neny zareo atsy izy de tsy fantatro ze maty any ozy izy. Ny atsy kosa gaga hoe ohatray le zanako ary io miriaria io ko nahoana ny tonony zareo maty any fa nony aty aoriana le izy vao fantatro hoe Kopy lavana zaza hafa. Nangalataona io. Nangalataona nentin zareo aho. Nampalahelo aho ny zavatra nitranga tamin'izany. Ka mino zay fa ho tohizany any taxi brousse ny Te handresy fotsiny ange dia manao anao Nandresy tokoa ry foana. zareo. Nandresy zareo ka. Eny e, fa dia vokany avy eo. Tompondaka Madagasikara zareo tamin'izany ary ny antony nisy nitrangan'ny loza dia noho izay fifaliana izay ny aliny mialohan'ny handeha. Zao kay vao misy. Zao Ny faly daholo hatramin'ny chauffeur ny mpanampy ny mpamily a, de andeha ry zareo a ny ampitson'iny a, nandeha maraina be sy ny sisa, hitanao zany tsy fampina torimaso. Chips indray ary, Salto chips vaovao tsiro fromage, sady mijery télé. Chips eo ihany koa Salto chips chili, Salto chips oignon. Salto, craquez la vie à pleines dents. Mamy mamy ny sokolet Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatake Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy Ronono mandry tsy tontan'ny ela Sanandro ronono mandry mamy sokolet Tsy mba manam-paharoa Sokolet, ny tsiro tena izy. Ronono mandry mamy ny sokolet Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatake Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy Ronono mandry tsy tontan'ny ela Sanandro ronono mandry mamy sokolet Tsy mba manam-paharoa Sokolet, ny tsiro tena izy. Ronono mandry mamy ny sokolet Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatake Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy Ronono mandry tsy tontan'ny ela Sanandro ronono mandry mamy sokolet Tsy mba manam-paharoa Sokolet, ny tsiro tena izy. Tonga akia dia alaina iny fa taraiky be a! Mety iny e! Ndraso aloha akia safidy tsara fa inona ary ity maimaika be ity a! Iza no tsara? Ity lava tanana fotsy ity sa ilay mainty fohy tanana teo? Samy tsara hoa fa ze alain-dry! Te handao fa sao tsy mahatratra tantara mitohy amin'ny Novegasy eo! Ny horonantsary sy tantara mitohy anie akia mandeha mandra-parivan'ny andro ao amin'ny Novegasy e! Izany ve? Ie! Za indray aloha dia maka milamina e! Sady rehefa sabotsy lahady aho afaka mijery an'izy rehetra. Hay ve misy an'izany e! Za ary ve nahalala? Nareo anie ampianarina foana va ee! Areo aloha ampio aho safidy tsara amin'ireto fa tsy hitako mihitsy izay alaina. Novegasy, tantara gasy mitohy 100%. Ronono mandry mamy ny sokolet Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatake Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy Ronono mandry tsy tontan'ny ela Sanandro ronono mandry mamy sokolet Tsy mba manam-paharoa Sokolet, ny tsiro tena izy. Tonga akia dia alaina iny fa taraiky be a! Mety iny e! Ndraso aloha akia safidy tsara fa inona ary ity maimaika be ity a! Iza no tsara? Ity lava tanana fotsy ity sa ilay mainty fohy tanana teo? Samy tsara hoa fa ze alain-dry! Te handao fa sao tsy mahatratra tantara mitohy amin'ny Novegasy eo! Ny horonantsary sy tantara mitohy anie akia mandeha mandra-paharivan'ny andro ao amin'ny Novegasy e! Izany ve? Ie! Za indray aloha dia maka milamina e! Sady rehefa sabotsy lahady aho afaka mijery an'izy rehetra. Hay ve misy an'izany e! Za ary ve nahalala? Nareo anie ampianarina foana va ee! Areo aloha ampio aho safidy tsara amin'ireto fa tsy hitako mihitsy izay alaina. Novegasy, tantara gasy mitohy 100%. Chips indray ary! Salto chips vaovao tsiro fromage sady mijery télé. Chips eo ihany koa ny salto chips chili sy salto chips oignon. Salto, craquer la vie à pleines dents. Inona re e? Téléphone, rice cooker, télé, frigo, micro-ondes. Sa izy rehetra? Afaka ho tanteraka ny nofinofinao miaraka amin'ny déstockage goavana izay hitanao ambadiky ny Cosmos Analakely manomboka ny 25 mey hatramin'ny 30 mey. Amin'ny valo ora maraina hatramin'ny iray ora tolakandro. Vonjivonjeo ary! Ny agence LCS dia mitady 15 superviseur terrain, 50 animatrice sy animateur terrain hiasa eto Antananarivo sy ny manodidina. Raha toa ka liana ianao dia afaka manatitra CV sy sary tapaka ety Ambodivona, akaikin'ny Espace Médical, immeuble gris, trano fitaratra. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka miantso ny laharana 034 99 750 46 na ny 034 99 750 02. Ny agence LCS dia mitady 15 superviseur terrain, 50 animatrice sy animateur terrain hiasa eto Antananarivo sy ny manodidina. Raha toa ka liana ianao dia afaka manatitra CV sy sary tapaka ety Ambodivona, akaikin'ny Espace Médical, immeuble gris, trano fitaratra. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka miantso ny laharana 034 99 750 46 na ny 034 99 750 02. RDJ amin'ny sivy maraina. Arovy ny tenanao a, dia arovy koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra, manasà tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Faharoa, tampeno amin'ny lanton-tsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievina. Ataovy fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka eny amin'ny tany. Ataovy fahazarana ihany koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny 910 na 910 amby. Misy rivotra. Leo aho. Misy rivotra. Misy rivotra. Averina indray. Misy rivotra. Tena tia le pataloha fa tena Ka lasa tery tsy be. ino lahy ny avian'ny resaky fa hoy Toliara mahay azy izay. Nareo ve mpampiteny an'izany? Mba misy fiteny an'izany ve nareo? Ah, Toliara mahay azy. Toliara lafa ma- ah, Toliara zay lafa miresaka e, manao an'izao. Lafa i Paoly amin'ilay discussion raiky taloha tagny, tsy ino lahy ny avian'ny resaky io fa i resaky coronavirus toy. Raha toy eo arety efa miparitaka, zany hoe miverina am'le revenons à nos moutons zany hoy fitenenana azy Hafa na amin'ny ny avy eto aloha misy fitenenana izany e. Dia iverenantsika le resaka tamin'ny Ah, voalohany iny teo. ndray manko fa le hoe fomba firesaka iny. Hoe Tsy le ino manao lahy le ny avian'ny resaka tsy io ino fa ny Le formule resaka zany. zay fa Misy formule mihitsy zany fa Efa fomba fiteny hoe fampiterana. tsy ino lahy ny avian'ny resaka io fa resaky coronavirus itoy. Zao tsy nieritreretintsika mihitsy hoe ho voan'izao anie Tsiroanomandidy io fa tratra izy izao. Am'izao. Ary sao dia mieritreritra koa isika hoe Tsiroanomandidy ihany a, fa efa miparitaka n'aiza n'aiza io fa Io anie hoa mitandrema. cas contact anie io. Mitandrema isika rehetra. Ary za eto dia mbola miteny ihany koa hoe itsika izay maheno izany dia aoka hitandrina satria ny olona anie na maheno izy na tsy maheno ny fanentanana isan-karazany mandeha amin'izay eritreretiny foana izy e! Efa raràna hoe aoka re mba ho confiné Toamasina, Tananarivo, Fianarantsoa, ny Alaotra Mangoro, faritra io tiako tenenina io fa azafady. Bongolava. Ny Bongolava. lasa miampy vongol- Bongolava anay izao fa mangala-dia le Miampy olona. Vakinakaratra. Mande- Vakinakaratra. Mangala-dia le olona. Ankoatra an'le olona mandeha bisikileta, mitsoaka miara- miaramila sy polisy sy zandary. Misy mandeha tomobile Mampime anahy io ramose a. alohan'ny alohan'ny ahatongavany eo amin'ilay barazy izy, 2 kilometatra alohan'ny ahatongavana amin'ilay barazy, midina ny fiara zareo. Dia mandeha tongotra any anatin'aty ala sy anaty bozaka any izy, any miala lavitra be an'ilay mpitandro filaminana. Dia rehefa afaka an'ilay fisakanana indray izy, mifindra, allô? Izy io zao? Aiza io? Ay Ragoty? Eh, afaka miditra. Zay nge tsy mahita sary lahy. Afaka miditra. Ah. Sady Hitanay le teknika volombava vaovao am'izao. Hitanay le Teknika satroka mena. vaovao zay mbola vao zany ny tokana azy zany dia ny mivantana misary amin'ny téléphone. Ein. Ka ny anankiroa ilay izy e. Ny anankiray voalohany a, raha ohatra ka coronavirus ihany ny resaka dia eny moa na ny avy any Toamasina ary ary ny any Ambatondrazaka ary ny antson'ny ny namana sy ny havana. Ny anabavinay any Ambatondrazaka mbola antsoiko rehefa avy eo anontaniana fa ao anatin'ny fomba fanazavana sy ny fametrahana fepetra aloha ohatran'ny azo ihany ny fihetsik'ilay olona mitsoaka mandeha tongotra. Izy io a, efa toetra tafapetraka io hoe sahirana ho resy lahatra hijanona any Toamasina satria raha ilay cousin-nay izay izao nanao ohatran'ny hoe manampy amin'ny mpanao trano izy. Rehefa raikitra izao zavatra mitranga ankehitriny izao an, dia ny mpanambola tompon'ny trano sy ny mpamboatra moa iny velona ihany izy fa ilay boay kely an, tena tonga dia atsoaka ry lerony fotsiny e, dia aiza andeha hatory ao anaty parpaing sy ny sisa, tomobile tsisy frais tsy afaka niainga, misy tranga be dia be ohatr'izay izany. Dia tsy tsy ilay cousin-nay nandeha tongotra, dia misy ny mandeha tongotra mandalo any Adidy mivoaka any Ambatondrazaka, io izany na voalaza na tsy voalaza satria eo ny manahirana amin'ilay milaza zavatra manko, misy io raha ny lojikany. Dia ny faharoa manarak'izay an, ny ny ein, ny resaka fomba ahafahana mamantatra amin'izay satria matoa fantatra hoe positif ny olona anankiray amin'ny coronavirus dia nisy test natao na fitsapana anazy hoe nangalana tain-delo, nangalana tai-nify, nangalana traokatraoka dia avy eo miandry dia hoe misy. Noho izany aho miverina ihany amin'ny zavatra nolazaiko voalohany. Na hiteny amin'ny olona ary tsika hoe eo rangaha mba misikina nareo, eo mba ataovy tsara ny confinement. Ny tanana sy ny sandry sy ny baoty sy ny basy sy ny fanazavana am-pitiavana eny an-kianja ihany vahaolana an'io. Faharoa, faharoa, atrehina foana ny ara-toekarena, atrehina foana ny ara-bola sy ny ara-asa. Inona ny hevitra sy torohay mba hatoro ny olona zany ohatran'le cousin-nay mpandrafitra kely amina trano tany Toamasina. Iza moa le mpiasa an'lah le lasa any an'iny mpanao zaridaina an'lah? I Nicolas zany zao de zao ny ataony a, mijoro eo amin'ny arabe izy a, tsorina mihitsy a, mijoro eo amin'ny arabe izy a, de raha misy entana ho taterina zany a, de manao volontaire battelage izy, ka rehefa tonga eo Anosizato izy a, Dia hitsaitsaika moramora mankaty izy fa confiné-na izy rehefa tonga aty. Tsotra be izany cause izany an! Satria izy rehefa telefonena dia te handeha aty Antananarivo izy. Amin'ny safo be mantsy no manaiky an! Fa amin'ny safo be Nicolas. Izay no fikan'i Lery izany hahatongavany aty an-trano satria izy efa nanao test tao Miarinarivo aloha fa test test aretina hafa nataony tao. Okay! Veloma. Anosy anosy ny anareo fa zay ny hevitra anakiroa zany. Hitanay sary lahy. Ah, ny fitsoahan'ny olona moa zany tsy kely lalana ny olona. Fa tsy olona tsara izy amin'izany. Tsy teny hoe olona ratsy Tsy ratsy fa tsy izy ka. kely lalana ny olona. Fa mitady Henjana fika foana be. izy, izay tsy mieritreritra. Izy zany mieritreritra ny tenany hoe Tsy voa. hitsoaka an'i Toamasina fa mamay be aho. Fa tsy ao Izy anaty sainy mieritreritra mihitsy ny hoe- hoe izy mandeha mitsoaka io anie ka mety hamindra any amin'ny tanànany any e. Izay tanàna izay mbola nilamindamina kely tany dia mety lasa hifindran'ilay izy. Ary ankoatran'ilay anaty ala sy ilay anaty bozaka ilay voateny teo a, ilay mandeha bisikileta, mandeha moto, mandeha tongotra ny olona, tena ohatran'ny tsy voaresadresaka loatra fa ny mandeha mpangalana rangahy ty e. Tena mibanaka be mihitsy mpangalana kay teo. Zao vao taitra zany ny mpitandro filaminana Eh, oay ay le like mandeha haricot. amin'ny sambo sy ny Fa lakana ny ny olona. ny mpandeha fluvial. tongotra hoa, ny mpandeha tongotra mivoaka aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro aty, be dia be eny no manao an'izany. Avy any Koa tonga Ambatondrazaka mankany ohatra. Vavatenina izy, de any Vavatenina izy de mivadika de mivoaka aty akaiky Merimerimandroso aty. Avereno kely hoe Vavatenina. Inona Vavatenina? Zava-misy zany an. Ah, zany hoe Fifanenjehan'ny mandeha ary Vavatenina zandary ry an. zareo. Mandeha ry Vavatenina ry zareo de mitsofoka na ihany koa aty akaikaikin'ny akaikaikin'ny anona aty akaikaikin'ny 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 ah, ino ty misy an'ilay hélicoptère be ty e. Le misy an'ny ah, président Ratsiraka e. Ah, de Any ve? misy fitsofohana koa any Ambody Ambodiatafana. Ambodiatafana tadaviko teo. Misy fidirana koa any. Sûr fa tadidin'lah le ambody. Ah. Fa le atafana Le tsy atafana mihitsy tsy tadidina. tadidiko anie. De izany hoe be dia be zany ny olona manao an'izany zavatra izany. Fa rehefa Ny tena antony. jerena manko Madagasikara, tena misy mifampidipiditra ny nanana fa le frontière moa tsy mazava tsara. Fa ny olona any ambanivohitra mahalala Fa hoe ny ty ny olona, lalana hein. ny fifanenjehan'ny zandary tany amin'ny faritra Ambatolampy tany tamin'ny olona misy manko ny lalana carrossable andehanan'ny moto zay any ambadika any ny lalana. Moto sable Moto zany. iny zany. Fa ny mpandeha tongotra mitsofoka tany anaty alan-javatra tany an, izay matahotra zandary a, de maro be ny olona nandeha tongotra nia- ary mahafantatra izy hoe etsy ny sakana zandary de miodina any amin'ny dimy, enina, fito kilometatra any anaty ala any ny olona mandeha. Ny teo amin'io Ambatofotsy ihany io zay nge mandeha manaraka lalamby indray hono e! Mandeha lalamby hono tsy tratra e! Le izy zany an, matahotra an'le zandary le olona. Fa tsy mieritreritra an'le aretina izy Ary tsy ka. mieritreritra koa izy hoe hitsoaka anie izy io e, zay ny eritreretiny hoe hilefa an'ilay faritra misy an'ilay aretina izy mba tsy ho azon'izany aretina izany. Kanefa ianao mitsoaka io sy milefa io an, mety hamindra any, satria mety efa mitondra koa ianao, hamindra any amin'ny tanànanao izay mbola tsy azo n'inon'inona mihitsy. Zay nene mahasotra an'izy e. Mpangalana zao eto a, hatreo Farafangana, manomboka ao Toamasina io. Aiza zao le mavomavo, le le mangamanga kely iny izy? Iny izy iny izy iny mangamanga iny. Ny mpangalana dia avy amin'ny teny malagasy hoe ampangalana entana. Fangalana. Na, fangalana, fa dia nohafrantsaiavan-dry zareo vazaha koa moa ilay izy nataony hoe mpangalana. Fa ampangalana entana, ampangalana olona, raha ohatra ka magnano fizakana besimisaraka. Mpangalana. Aiky. Dia mampitohy an'i Toamasina sy Lava le izy Lava le Mahantra izy ty ka. tsy mahasalama ty. Toamasina sy Farafangana eo eo le izy eo. Ireo Fa tena afaka misosa tsara mihitsy ve ry Francis iny lalana iny? Misosa tsara mihitsy aloha hatreo Mananjary izay fantatro fa ny ankoatra Mananjary tsy fantako izy mankany Manakara any, Manakara, hatreo Manakara koa ohatrany mbola mandeha tsara ka. Raha ohatra ka andehana. Vao avy nidragena anie izy io e, draguena. Sady sady draguena no diovina ny sisiny. Diovina. Diovina ny sisiny an, satria misy ireo zavamaniry be dia be zavamaniry amin'iny toerana iny an, izay diovina diovina ihany koa no halehibe mba halehibe an'ilay izy sady hahalalina an'ilay izy. Mandalo Andragnazava izay rano be mihitsy midadasika sady mifandray amin'ny Mifandray amin'ny Oseana Indianina izy ary alohalohan'ny hiditra ny Nosy Varika raha avy any Mananjary. De io an de andehanan'ny olona isan'andro isan'andro fezay fezay. Ka efa nahavita fezay fezay ka. Ay. Efa nahavita. Allo allo Rakoto. Ein. Ya. Hiverina kely aloha zany amle le exemple nataoko fa manjary ohatran'i Nicolas no lasa mampalahelo sao de matahotra lery. Ah, Satria izy i misaina. Nicolas matahotra. Tsy hainao an'izany izy. Hum. Fa hevitra ilay izy manko eo amin'ny lafiny hitanareo ohatra hoe nalefa ny olona Paoly-iza indray ty anaovan'ny lahy olona lohan'ny lahy ty e? mpanetsa Passoire. nankany Ambatondrazaka. Ohatra izao hoe ny mpanetsa nalefa tany Ambatondrazaka satria ara-toekarena be izay. Raha ohatra ilay resako ataoko eto izany satria tena fantatro Nicolas ary niteneninay izy hoe raha misy ny test azo atao any ho any aloha dia ataovy. Dia nenazy moa tena aretina hafa nanaovan-dry zareo test aloha raha ohatra tena tsorina. Fa ny lafiny ara-toekarena raha ny marina efa sahirana ry Nicolas any amin'ny misy azy any ary izay moa no nakanay an'i Lery hanao zaridaina ato aminay. Dia i Nicolas moa izany teo tonga dia niteny hoe ah ramose za tsy ho avy miteny aminao ohatran'izany an. Ka dia indro aho miteny aminareo fa Nicolas tsy ho avy aty izany. Tsy handeha hiaraka amin'ny voatavo sy ny société avy any Analavory izany izy fa mbola mijanona any izy fa ho hita eo rehefa avy eo raha ohatra Ela ty ohatran'ny mamy tiana ly ty lah. Ohatran'ny mamy tiana lah am'le satroka pô. Il veut pas. Ohatra hoe miteny frantsay anie. Roka le. Ah, ty. Zay e, raha ohatra misy fepetra azo atao momba ny lafiny ara-toekarena ohatran'izay satria ny toekarena koa mihitsy koa sy ny anay sy ry Nicolas zany no tsy milamina dia iverenako tsara le izy mantsy satria teo dia tonga dia nisy niteny hoe ianao indray mampianatra an-dry Nicolas mandeha mantsokosoko sy sisa misy taratasy ho alaina any fa ny tomobile andehanana no tsy zay no Eny e. mahatonga azy hiaraka amin'ny voatavo. Anosy Francis ianareo. ara DG mitaingina tomobile mitondra trondroko. Zay vao hitako le izy le ty e. Inona? I- Le mpanohana fandaharana ity zao XXL ity ankavanana ity a. Ah. Hein, de ity zao orange ity a. Orange. De ity RDJ a. Ah. De ity live. Aiza ity misy mpanohana live eo zany? Io ambony io lesy misy hoe live. Mpanohana ihany koa. Io io live. Live une heure 41 56. Tsy maharaka indray. Hitako, hita- Rivotra hitako. mivantana mandeha. Tsy tena vao zay vao mba hitako eto amin'ny télé eto ny sariko. Ary tadidio fa ny taxi be. Hitanay le satroka an'lah. Tadidio fa ny taxi be izay maka solika eo amin'ny galana Satroka dia paoly etsy. mahazo gel hydroalcoolique maimaimpoana ary tondrahana rehetra fanafody maikamaika Tondrahana fanafody maikamaika moa filaza azy. Tondrahana Ok. fanafody maikamaika Ah, izy ny miaraka voyageur fiarakodia. io? Sa Mety saina amidy mivoaka voyageur? angamba, mivoaka angamba voyageur. Sa le ao Tsy anaty mivoaka ve? Ohatran'le chauffeur sy le tsy- za aloha zany naka solika amin'ny galana tokoa a. De rehefa tonga eo Moto misy ein, misy tovolahy manao an'ilay combinaison fotsy be hatrany ambany ka hatrany ambony iny a, de asiany gel ny tananao. Zay aloha zany ny efa hitako indroa Any intelo ny zay. olona ho asiana ange fa omeny koa ny anona e. Omeny Omena ny gel ray mihitsy. Ny ny taxi be ihany hoa. Taxi be Fa sao eny. dia misy mitapitapy hoe ny taxi sy ny fiara tsotra, tsia. Raha ohatra fiara tsotra dia asiana soratra hoe taxi be dia Dia mitondra olona mitsoaka indray lah raha vao izay no atao. Un, deux, trois, quatre, cinq no ao an-tsaina ao anatin'izay anie. Quatre eo farany. XXL sy Quatre. XXL sy ny orange zany Tsy manohana. fetra ny solika alainy eo fa Tsy alainao Rehefa ka. maka eo izy dia efa mety Hatramin'ny efa faha 31 volana mey any Le io. ty nivadika ato toa am'izay ty Andriamasinoro a. Efa efa sary Avoay ity sarin'i Andriamasinoro io, io ka io avoay sarin'i Andriamasinoro lasa daholo io a. Isatrohan'le ry daholo ny vilany ohatran'io. Sao dia isatroka Dia zavatra hafa hono efa. tadidio koa fa efa manakaiky dia manakaiky ny fetin'ny Fa le- reny na dia tsy dia tena hoe ho ankalazaina Fa tsy dia mahasambatra manahoana ary le ny tanana. fetin'ny reny amin'ny fetin'ny volana jona dia betsaka ny tolotra izay mandehandeha any izany a satria misokatra hatramin'ny iray daholo ny fa ny tena tolotra tena mandeha moa izany izao dia ny mofomamy ny mofomamy izany a aza adino mankao amin'ny opéra eo Ampefiloha eo a fa misy karazana gâteau maro dia maro ao a manomboka amin'ny ho an'ny olona anankely na Mahatsara hatramin'ny an'izany olona izay dokam-barotra izany baletsy ho eto aty mihitsy fa zao zao ny XXL manohana fahatarana ho Tsira eto raha aty manala mihitsy baraka. ilay izy. Vilany maloto zao ny Ah, aty. ho eto aty Eh, mihitsy ilay izy. henonareo zany Maninona le ianao opéra manala baraka vehivavy ohatr'izao e? Vilany maloto be ny avoakanao ao, tsy madio tsara. Iny ara le sakan'le ry le ty le oka dia Za zay. aloha resaka resaka Eh. hatramin'izay fahazazako. Eny Mm. e, izy koa fitaizana e. Fa anisan'ny biby tsy de tena nanintona ahy mihitsy ny saka aloha zany. Fa tena tsy tiako le izy mamany ao anaty vary ny tena mahakamo anaty fotsimbary ao an-trano ao. I- Tian'ny saka io sy mangery ao io. Tian'ny saka io raha vao- ka ny tranona malagasy tsy maintsy misy fotsimbary zay foana amina gonigony amina barikabarika Fa kely. izy rehefa voataiza Francis tsy manao an'izay. Eny arakaraka ka zay zany tsy nitaiza an'io mihitsy Asiana hatramin'izay. sekoly tsaka Sady Inona ty ataon-dRagoty ny ty ao le an-tranonay retsy? rahateo moa le anisan'le tsy mahazaka Fofona Savolona. Akarien. Akarien. Rehefa tena nianatra momba ny akarien amizay taty Tandremo fa afara, tena danger io fantatra baina. izy fa tsy ilay volon'le saka le mitondra an'le akarien fa ao anatin'ny volony ao iny saka velona iny le izy Misy no akarien misy an'le kely ao. akarien. Mm. Tsy hita maso izy Fa tsy hoe koa io. iny volon-tsaka iny no tsy zakan'le olona Fa mety anisany ihany ny volon-tsaka any amin'ilay vehivavy rehefa hiteraka. Iny indray zavatra hafa indray ny filazana Resaka iny. rubeole sy ny zany izy tamin'izany hoe Iny tsy le akarien indray iny. Tsy akarien fa zavatra Fa hafa. zavatra hafa indray iny. Le volon-tsaka iny zany lasa any anatin'ny Avokavo teva ihany. te taovam-pisefoan'ilay Misy tovovavy. anarany iny aretina iny fa omena eo rehefa avy eo fa hojerena aloha izay Jere- manome Jerenay fa omenay anareo le izy fa fa allergie. Toxoplasmose. Misaotra an'lah le tsy kemo. Eh, Zany hoe taokisoa zany izy io. a. Toxoplasmose io io no tafiditra any amin'ny Misaotra olona an'lah any amin'ny kemo. raviny io. Fa Eh. ny akarien dia ato anatin'ny efitrano iainantsika ato raha Misy misy saka akarien. mandehandeha eny le akarien. Satria maivana Ohatran'ny izy. hala izy, ohatran'ny araignée, ohatran'ny hala. Fa kely. fa microscopique sady transparent ny couleur miala tsiny. Euh, transparent ny lokony. Inona transparent? Tanteram-pahazavana. Tanteram-pahazavana ny lokony, mandehandeha eny. Microscopique izy maniditsidina ao anatin'ny zany. Misy gazy angaha ity? Eh, eh, misy gazy angaha. Misy gazy angaha? Tena ena. Tsy tena maro mamindra. Mahatsiravina ity tarika fohy anankiray ity. Tena marina mihitsy. De iny a mamindra amin'olona iny lay zay olona tsy mahazaka azy mazava ho azy e. Fa misy olona mahazaka azy a tsy mampaninona mihitsy raha ohatra ka miditra any aminy le akarena zakany. Zay no anisan'ny isaorako an'Andriamanitra nanome ahy ny antsoina hoe volonorona ngeda be. Aiza? Satria anisan'ny olona tsara tratra ny tenako Lava hatramin'ny fahazazana. be. Maro ny volonoroko ary dia Lava avelako eo be. indraindray mety manano sarotra ihany satria mamikotra taindelo le izy Ah. fa atao ahoana moa fa Henjana be raha Zay fa no tonga mafy be ao indraindray amin'io volon'olo. Io mamikotra ao izy. fa asorina le izy marary tsy asorina le izy mahamenatra satria Tetezana izy, mirazorazo avy any. tetezana raha ohatra avoaka. Zay no mahatonga anah manana an'ity raha ohatra ka tonga le fotoana henjana be Aseho hitan'ny olona. a. Aseho hitanareo le izy. Anisany anisany alefa sary alefa sary akaiky hety kely iny tompoko iny ampiasain'ny honora iny a anatezany ny Any anaty lavakorona marina any. fa volonorona no fiteny fa tsy volokorona lavakorona no fiteny fa tsy lavanorona satria orona le izy fa tsy Volokoron-taolo. orona. Tsy mety zany le hoe volokoron-taolo. Tsy mety Volokorona. tsy mety volokorona Volonoron-taolo zany no- volonorona no tokony ho izy Volonondry. ka. Fa tsy hoe ary ny volokondry. akarien dia mipetaka amin'ny kivolovolon-javatra rehetra mihitsy itony akanjo somary misy volombolony itony mandray Tiany. azy somatsara mihitsy Ve. ary ny antony ivelomany ao saka dia satria velona ny saka velona ny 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 alika velona ireo biby ireo Amin'ny Ary- volon-dry zareo. amin'ny volon-dry zareo satria izy anie parasite ohatran'ny parasy Ohatran'ny Ay, Tena manao film kantsentsitra an'ity ohatran'ny sakan-dRagoty. hao ohatran'ny ohatran'ny hao fotsy Lasa adala misy Ragoty mba Ny mahavariana rehefa maty ny olona De miala amin'ny vatany ao fotsiny sy ny haony. De mankaiza? Satria efa tsisy aina intsony. Mangatsiaka be le Toerana hohaniny eo. Zany zany rehetra rehetra izany a dia ilazana amintsika fa ny aretina dia maro mihaohao manodidina antsika. Indrindra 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 fa ny bakteria e, Inona maro. re re? Misy microbe e, misy Misy bakteria, bakteria, misy virus e, misy inona koa? Misy karazany be dia be. Misy parasite e. Misy parasite, misy mycose, misy karazany zato Eh, sy misy mycose. Amidy amin'ny pharmacie Misy tsy mycose, misy mangina. Zany- Le paracétamol amidy amin'ny pharmacie le parasite. Fa ny parasitamol indray hafa Hafa mihitsy. Moa mba fantatrareo ny herin'ny rongony? Lazaina amin'ny manaraka. Ahoana le molécule? Tena ibozy mihitsy zany zavatra zany. Ah, Ka ny ny coronavirus a dia efa miparitaka tompoko. Miparitaka be Samia tompoko. mitandrina. Ary ny zavatra anankiray ohatra ny vitsim-panao a dia ny rano sy ny savony eo am-baravarana. Nefa zay ny tsotra Za efa mahita olona maromaro manao ka. Rano sy savony eo am-baravarana. Fa makanesa anie ary am'le Na aiza na aiza le tokony asiana. le Nefa zay mora. le fivarotana angoata be ary zay milona mihitsy ny tongotra elahy. Ka le eo am'le tongotra eo koa tokony misy manao ary betsabetsaka ny manao Betsaka ny zao. efa manao. Tapis Misy somary tapis, matevitevina misy serpillère, bodofotsy mihitsy a. De la Dia asiana ranona Serpillère eau de javel le izy. Eau de javel ny eo. Serpillère eau de javel ny ao, imbibena ao. Ho tahina ianao raha mivoaka dia ho tahina ianao raha mivoaka. Ahoana ry Goty ah? Ah, Ah, mampalahelo Desmos. Ahoana Desmos ra? Misy fanontaniana kely apetraky ny olona fotsiny aloha amle izy amle hoe misy tsy tafiditra mijery an'ilay direct. Ah. Hoe ahoana tsara le fijerena satria mety misy mandehandeha, mety misy amin'ny ordi a, mety misy koa tsy manana connexion akory le izy fa hoe ahoana fa hoe mba atao Tsy mety daholo aloha raha tsara tsy zany e. manana Ah, connexion. Ya, misaotra betsaka e. Rastago ty, Rastago, Rastago tompony tompony sokety. Ok a. Le Ah. fidirana le mijery an'le izy mahaliana le sasany mbola misy tsy mahita hono. Hoe ahoana sady mihaino. Ok. Ah. Raha ny fahafantarako azy aloha ny Teny hoe alefa amin'ny SMS. fahitana ny amin'ny Facebook a. Ao amin'ny Pejy le izy. Pejin'ny RDJ. Rivotra. Dia ao ianao mahita hoe rivotra mivantana. Mivantana. Dia hitanao le izy. Fandaharana rivotra mivantana zay mihitsy le soratra de mivoaka ho azy. Miandry kely fa tsy avy hatrany ianao de mahita azy eo no eo a. Ka ho antsika izay manaraka ny fandaharana amin'izao fotoana izao ka tia hahita ny mivantana amin'ny alalan'ny sary ohatran'izany mipoaka be zany a dia mankao amin'ny Facebook nareo a dia manoratra RDJ Ohatran'ny fotsiny a raha voateniteny teo zao izy dia hita ao izy. Miandry Mm. segondra Hita ao izy ka. Tony le Hita fandaharana ao tsy le manara-penitra tony. fandaharana izay izay manko za nge anisan'ny Ny- teny an'izany foana aloha fa Ny fampianarana amin'izao fotoana izao a dia miainga ny examen gym BPC any Betafo, ny Cisco ny Betafo. Manomboka tamin'ny andro omaly izay raha tsy androany a. Ny an'ny Cisco ny Betafo dia efa nanomboka ny fanadinana Manao manao BPC EPS zareo? anao manao EPS. Ny fepetra isan-karazany moa zany arahany araka ny filazany tao anatin'ny vaovao izay henoko anikeo maraina, arahan-jareo daholo ny fepetra isan-karazany. Tsy fantako io fepetra isan-karazany io hoe inona fa ny fepetra izay tokony arahana amin'izao valan'aretina izao dia narahan-jareo daholo ka mety haharitra herinandro vitsivitsy izy io satria misy toerana tokony hanaovana azy dia tsy nety indray fa Danger be nafindra zany, toerana an. anankaria ilay izy Hay, za zao ny hevitrao amin'ny kianja fanaovam-baolina andrefan'ny hopitaly io. Betafo? Mm. Tsia, ao amin'ny kianja Oratorio Don Bosco no anaovana azy. Ao amin'ny katolika. Eh, Mm. ze- ze- satria ohatran'ny hoe Ezana be zany namboarina ilay izy sa basket tsy maninona? mahazo misarge. Maninona ilay izy? Ny ny examen gym tany France aza Mm. misy hoe ah, tsy mahazo midepasy amin'ny milomano. Hoe Misy manao hoe amin'ny milomano ohatran'ny tsy mahazo mide- baka zay. Oh. Misy an'izay, misy hoe tsy mahazo mifanakaiky, misy tsy haiko- tsy fantatro fa misy zavatra amboamboarina isan-karazany zany a, ao anatin'izao ah, confinement zao. Ny fampianarana no tena anisan'ny niharan'ny fahavoazana lehibe. Itsika miteny hoe tourisme, fizahantany, de be dia be ny Mampalahelo ahy ty zavatra Gottlieb. anisan'ny hoe tena hoe idirana fatiantoka tanteraka mihitsy. Fa ny fampianarana tena Jereo izy. anisan'ny tratra Hitanao izy. tanteraka mihitsy amin'izao satria be dia be ny ankizy izay tokony hanao fanadinana ary voatery tsy maintsy mijanona satria tratran'izao confinement confinement izao ary de misy ny fanapahan-kevitra izay noraisin'ireo sekoly tsy miankina amin'izao fotoana izao hoe halefa hanao fialan-tsasatra lehibe ny mpianatra amin'ny volana jona. Tsy maintsy miditra grande vacance ry zareo na tiana na tsy tiana satria tapitra ny taom-pianarana ary de handray fepetra izy eo amin'ny fanaovana fanadinana. Ny tsy ny sekoly tsy miankina Ny mora sasany kely Rakoto ah. ny sekoly tsy miankina sasany dia hoe any any an-trano no manao examen. Hafahafa be aloha ny fieritreretako an'izany. Any an-trano no manao examen ny ankizy, Tena alaina any ohatran'ny am-pianarana tsy- le Tany sisa. tany fianaran'ny zanako raha any an-trano manao examen fa mbola mihinan-tsakoakany ihany. Dia aterina ilay izy. Sarotra be le. Zao hoe, misy olana kely Karakara azafady ilay fianarana fankasiako izy. Francis. Misy olana ny sekoly tsy miankina, ny ray aman-dreny ny zaza mianatra amin'ny sekoly tsy miankina any amin'ny périphérique any. Tamin'ny voalohany, nasiaka be ry zareo, tsy mahazo mitondra téléphone aty anaty sekoly ny zaza. Amin'izao fotoana izao, ohatran'ny miangavy indray le sekoly miteny hoe vidiano téléphone daholo ny zanakareo fa alefa amin'ny alalan'ny Ka misy fiovana, misy fivoarana ny toe-draharaha e. Zay indrindra no tena Fivoarana ny marina. toe-draharaha. Ny anay izao ny Le ankizy a. fahafaha-mividy ny tena olan'ny zareo Eo any. zay, zao fa ny anay izao ny ankizy, ka nanana, rehefa tsy misy fahafaha-mividy ve tsy misy aloha fa dia mifanampinampy eo koa ny azo atao koa ny izany e. Ny anay izao ny ankizy a, tena raràna mihitsy hoe tsy mahazo manao Facebook, tsy mahazo manao Facebook. Taty aoriana rehefa raikitra ny confinement, ampanao Facebook ny zanakareo fa ao le izy, ary tsy mahazo miditra amin'io ny ray aman-dreny. Memory largote. Zao. Noho izany misy fivoarany ny toe-draharaha zay Voatavo sina hono. ekena tanteraka mihitsy a, fa tsika mianakavy reto a, tsy niaina tao anatin'izao toe-java-misy zao tany aloha. Tena tsy niaina tamin'izao tsika. Dia tsy maintsy mbola miana-mianatra situation daholo tsika hoe ohatran'ny ahoana moa zany ny atao raha ohatra ka zao no miseho. Tsy milay ny local la Rakoto e. Ah, zay, alefa. Tsy milay ny local la, voanjo sy voa inona voatavo? Zany kosa aloha tsy Tsara ity zany a. Tsy mahaterina. Tena tsara zany, tena marina e. Hohanina Mba ianao. andramo. Tena marina, Hohanina tsara ianao. zany. Be otrikaina be. Tena Tsara. tsara, tena marina e. Aloha andramo Tena andramo Ny fa tena tsara fahafaha zany. mividy ny ray aman-dreny le hoe tsy maintsy mividy téléphone manao Facebook le zaza satria ao anatin'iny no alefa ny devoir. Ny ao Le am- ny ao tsy tsy hoe am-pianaran'le- téléphone fe téléphone fotsiny fa tsy maintsy téléphone Misy ihany manana Android. Misy système ihany Android. na iPhone na Android. Na iPhone na Android. Fa ny ao amin'ny fianaran'ny zanako indray, izay tsy manana, izay tsy manana an'izay a, dia maka devoir, ah, maka devoir any Any amin'ny am-pianarana. any am-pianarana na maka lesona. Zareo moa zany mieritreritra hoe ny aza atao année sabbatique, izay no nazavaintsika teto. Année sabbatique, ny dikan'ilay année sabbatique, izay vita rehetra teo a no hitsarana ny hifindrany kilasy a na ohatr'izany fa rehefa miditra am'le manaraka eo am'izay Tonga am'le fatapata tsy hay vaha. Ah. Vao manomboka mianatra ray volana roa volana eo le mpianatra eo dia efa fatapata tsy hay vaha le mpianatra tsy maharaka, fatapata tsy hay vaha izay tokony hifindra. Tokony ho hitahitan'le mpampianatra le izy hoe manao ohatry ny ahoana le haavon'ity de rehefa avy eo zaza rehefa le any am'le manaraka eo am'izay rattrapena le Ohatran'ny hoe mamerina an'le telo volana farany zany izy Le izy manko ohatran'ny manahirana be ihany satria hoe misy ny ankizy a, amin'ny fidirana manaraka. miditra izy aloha, mety hoe nitanina sekoly hafa izy taloha. Mitenena miadana ianao Dia azafady. miditra amina sekoly sekoly anankiray izay ianarany amin'izao fotoana izao, dia mety misy tsy fanarahana kely aloha le le taom-pianarana voalohany sy faharoa iny zany, le premier trimestre, deuxième Eo amin'ny trimestre. fandaharam-pianarana. Ay, ny fandaharam-pianarana sy le niveau ihany koa. Fa rehefa tonga aty amin'ny troisième trimestre, mety misy ezaka be ho atao amin'izay satria efa fantany daholo hoe zao le fomba fiasa, fomba fianatra amin'ity sekoly ity, dia ohatran'ny mampalahelo ihany zany le bandy ohatran'ireny a. Jeren'ny mpampianatra, tokony fatapatatra mpampianatra Satria ihany fatapatatra io. daholo ihany nge hoe Fantany tia ka. ankizy ity ankizy ity miezaka, tia Volanao ankizy de ity. de efa hainy koa i roa tsy de mahavoa. Fitenin'ny gendarme tany am-pandriana io, fatapatatsy avao, fatapatatsy avao zay hiala, rehefa manao dimy de miala basikety, fatapatatsy avao. Iza le resy hoe iza le Voalohany resy? ray de zay zay kola miala amin'ny volet, fatapatatsy avao, rehefa mitaritarika eo amin'ny 18. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy miova fandaharana. Rivotra tsy miala aminao izany! Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany an! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra, vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mamy mamy ny sokolet Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatahaka e Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet Na afangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e Ronono mandry tsy totan'ny ela Sanandro ronono mandry mamy sokolet Tsy mba manam-paharoa Sokolet, ny tsiro tena izy. Ronono mandry mamy ny sokolet Fa io foana ny tsikaritra na.